Tonga fotoana ny fanomezana indray isika rehetra ato anatin'ny fandaharana Famoha eto amin'ny Malagasy TV a. Amin'izao ora sy fotoana izao, mifampietsoa dia mifampivoria fa ity ilay fotoana iray ifanaovana ny mahasoa sy ny mahatsara, ifampizarana ny zavatra rehetra tsara ho fantatra rehetra rehetra izay efa ambohi-pihaonan'ny mpianakavy mihitsy moa izany. Ka n'aiza n'aiza faritra misy anao, mijery amin'ny alalan'ny canal 46 UHF na ihany koa ny Star Times na any amin'ny faritany tsirairay avy ihany, mijery ao amin'ny 748 ny canal antsika amin'ny Star Times raha any amin'ny faritany ianao, raha eto Antananarivo kosa dia ny canal 107. Arahabaina ianao tonga soa ara dia araka izany ihany koa eo Ankoay izay velon-tsikitsiky. Asa inona mampimokomoko anao eo? Tsy te hiteny betsaka fa miarahaba sy mirary soa amintsika mianakavy tompoko a. Aleo tena hiezaka ho matotra. Hitako. Aleo Ataovy mihitsy matotra be mihitsy sady efa elaela ange tsy nihaona dia lasa ohatran'ny hoe tsy matotra eto tsika e. Misy zavatra tadidiko mihitsy raha vao miverina miaraka manao fandaharana eto. Miarahaba tompoko. Ah, mirary soa amintsika mianakavy anivon'ny tokantrano ah, dia manao ny soavatsara ten'Andriamanitra. Elaela zay tsy nisy famoha efa efa nisy roa volana ve tsika tsisy famoha ve zay? Tena za aloha Sa ray volana ah ah. tena anisan'ny Tsisy roa kosa e. tsy nijery- tsy Ray nijery volana. intsony aho. Za koa moa tsy dia havanana amin'ilay fanisana andro fa ray volana teo zay fandaharana ray volana teo zay ny tapaka. Tafaverina soamatsara indray izay dia ankasitrahana ankadelemana ny ekipan'ny Malagasy TV rehetra izay miaraka manatontosa aminay hatrany, ataontsika milay araka ny fitenintsika moa zay inona moa ilay izy moa dia efa zay ny zava-misy an, tafahoana indray tsika mianakavy dia mirary ny soa sy ny tsara tompoko. Dia teo moa izany eo koa tao anatin'izay fotoana izay, tsy haiko hoe firy taona sa firy volana sa firy herinandro izay nisian'ity fandaharana ity dia mba hanomezana fahafampo an'ny mpijery sy ny mpankafy moa izany dia eo ilay hoe inona ny zavatra tsy azonao, inona ny nanitikitika anao, inona no mbola tianao fantatra tao anatin'ireny, izany hoe karazana lohahevitra malalaka ihany izany izy ity, mety izany e? Tsy olana ka, tsy olana fa ny anay moa dia efa hoe tairo demain dia accéléreo fa ny fotoana mandeha rahateo e. Eny ary ka dia mitovitovy anarana aminao izy ity Mikolo Hasina. Misy an'izay ny anaranao raha tsy diso Misy an'izay ny anarako. Ilay momba an'ilay vakana hono izany mba somary mahaliana azy. Ohatry ny mbola tsy nety vitantsika marina ny momba ny Efa vakana natao sy ny izany ka. tontolony. Ah, tena hoe ilay Efa vakana ilay niresaka tsika. tena Fa ilay nitondra kojakoja vakana mihitsy. angamba sisa no tsy vitako fa ohatran'ny efa nanazava an'izay ihany aho. Aha. Inona ilay fanontaniana izany sa Izay hoe izany izay momba fotsiny? an'ilay vakana izany no mahaliana azy, inona ny azo amintinana kely ilay vakana? Izao an, Ndeha asiantsika tokoa hoe famintinana kely satria nisy fotoana tadidiko hoe efa niresadresaka an'izay ihany aho fa le nitondra an'le vakana moa zany no mbola tsy vitako foana. Zao ny zavatra misy, ho antsika gasy hatramin'izay an, ny vakana moa zany de jereo tsara ny toaka gasy rehefa resahina hoe mbola mamakana de zavatra boribory kely be dia be zay no mivoaka eo am'le lohatoaka le ery ambony ery, hoe mbola mamakana io, avy amin'ny teny hoe vakana ihany zany. Ny vakana dia vita avy amin'ny vato na ny hazo, zay zany no tena nampiasaina taloha, ny vato na ny hazo nanamboarantsika vakana, natao firavaka, talohan'ny nampiasampiasantsika ny resaka hoe volafotsy, ny haba, ny peratra, ny rojo sy ny tariny zany, taloha de nembozonana daholo ny vakana na ny sampina na ny vakana natao nanodidina ny vatan-tena, fiarovana, fandavorariana ny zavatra atao, fahasalamana, zay zany no tena nilana ny vakana. Nivoatra nanaraka ny vaninandro sy ny vanim-potoana ny vakana dia nanomboka nisy amin'izay ny hoe tefim-bakana volafotsy, rojo volafotsy, tefikarana. Rehefa volana oktobra tahaka an'izao indrindra no ahatsiarovana an'izany ry Lolo sy ny tariny a. Rehefa nandeha amin'izay indray ireny, izany hoe nanomboka niditra ny karazana modely avy any ivelany izany, nahitantsika zavatra be dia be hoe nanao peratra ny antsika gasy izao, ny peratra taloha dia rofia, Rofia no nafatotra tamin'ny hato-tanana natao tamin'ny akikely-tanana, izay nanambarana hoe misy hafatra nipetraka taminao. Dia nivoatra nanaraka an'izay daholo ilay zavatra rehetra rehetra. Na izany na tsy izany an, nanomboka niasa ireny hoe, inona no fitenintsika an'ireny le vato manambina? Hay mbola lasa natao vakana indray koa ireny, amin'izao fotoana lasa feno be dia be ahitantsika an'ireny. Fa ny Ntaolo efa nahalala zao ohatra hoe marary fo le olona de vato velona ny ampiambozonana anazy, raha ohatra ka manadio rà le olona de le vato misary maitso, inona moa fa ny agate zany, fa le agate fotsiny mbola tsy fantatsika hoe agate nge no anaran'ity fa de zay fotsiny nanaovana azy hoe vato lomorina iny, vato lomorina zany zao ohatra ny aventurine, aventurine vert, de ohatrohatran'izany no nampiasan'ny gasy an'ireny zany, fantatra daholo le izy. Vato misakana. Zany kosa moa fa tsy de za indray miana-tsiny rehefa avy eo rehefa hiara-hifanitinitika eto. De ohatrohatran'izay zany ireny an, nanaovan'ny Ntaolo anazy hoe natao fiarovana, natao fandavorariana, indrindra ihany koa natao fanomezana fahasalamana. Zay zany no tena nitondrana an'ireny. Nivoatra ihany izy io, nitondra indray tsika ny moara, izay mbola tafiditra tao anatin'ny vakana ihany. Ny moara izay nalaina avy amin'ny tandroka, nalaina tamin'ny tandrony izay maranitra indrindra teny amin'ny tendrony. Aha, izay ilay hoe moara. Natao hitehirizana sy hampirimana ny zavatra rehetra rehetra, natao fitadidiana, dia avy amin'ny moara ihany moa no nakan'ny vazaha ny hoe mémoire, mba hitadidiany koa, mba natao ho fahatsiarovana, dia avy amin'iny izany ny zavatra iray manontolo no miainga. Commande indray izany ilay moara eto. Ohatra izany hoe misy zavatra tianao ohatra hoe ny ody basy, ny ody vy, ny ody afo, ny ody rivotra, ny mahafitera, ny mahavalia, ny zavatra rehetra rehetra dia azonao atsofoka atao anaty moara daholo. Tao izany no nitadidiana azy dia ianao izany tsy mahatadidy intsony fa le moara indray no resahanao. Hoe avy tamin-dray nareo, avy tamin-dreny, mila an'izao aho. Ka raha ao tonga dia miasa. Arakaraka an'izay izay zavatra nampidiriny tao izany. Dia ny vakana. Taty aoriana be izy vao tonga tamin'io, inona moa zany le am'zao, plastika ve sa résine ve reny hitantsika ireny? Karazana plastika ireny an, nisy fotoana aho moa zany efa nanatrika fanamboarana vakana mihitsy an, tena lasa sadaika hatramin'izay aho satria zao vakivakina plastika etsy sy eroa io ny angonina hanamboarana an'ireny vakana hitantsika am'zao fotoana ireny. Atsonika dia rendrika dia mena ny lokony sy ny hanina sy ny soratsoratra izay hanina amin'ilay izy a. Fa taloha mantsy ny vakana mbola vakana fitaratra. Tsy fantatro raha mbola mety mahita an'izany tsika amin'izao fotoana izao. Fa vakana fitaratra tena fitaratra mihitsy ny nanamboarana io vakana io a. Tena mbola atao izany le heriny sy le hasiny a, avy amin'le maha rano azy. Fa zao le izy zao le vakana plastika. Lasa sadaikatra zany tsika hoe voafantina sy voatsikera daholo ve ny plastika rehetra izay miasa? Satria vakivakina plastika mihitsy no angonina de mitoby eo am'le olona mpanao an'le vakana. Mety hoe manadio zareo, mety hoe manasa, mety hoe manasina, mety hoe tsy fantatro fa ny sainao am'le hoe vakana vakina plastika ity, tsy maintsy mandeha ny hoe vakina seau, vakina koveta, vakina plastika isan-karazany, tranona CD sy ny sisa fa tsy maintsy tonga koa ao anatin'ny sainao ny hoe vakina Vakiny edina. Vakiny edina. Ohatrohatr'izay ilay izy e. Azonareo izany ny zavatra tiana resahana. Izany hoe ny olona no miezaka manome lanja sy hasina araka izay iheverany azy, fa raha za manokana izany no anontaniana dia tsy misy tsara mihoatra ny miravaka hazo na ny vato. Izay ihany. Mailo tsara fotsiny amin'ny karazana vato amin'izao fotoana, be dia be page ato anaty facebook ato, fa page zao mivarotra vato ohatr'izao, ny olona eraky ny anona rehetra rehetra io vakana sept chakra ty, vakana zao chakra ty, ny oeil du tigre, ny oeil du faucon, oeil de taureau, ny oeil de zao, pierre de lune, oeil de chat, amidin'ny olona dôlidôly ireny zavatra ireny, foronin'ny olona amin'izay ny anarana sasany, de mijabaka tsika satria zao isika amin'izao vanim-potoana izao an, tena tonga ao anatin'le hoe nohanina androany tediavina androany ity na nohanina androany tediavina rahampitso, zany hoe misy fotoana ndray andro mety tsy mihinana, de zao vao hivarotan'ny olona saka be loha amina resaka miracle kely tsika hoe manao an'izao hono de mahazo vola, manao an'izao hono de mahazo vola, de mety ny vola, de tonga de liana tsika rehetra rehetra hiroboka any anatin'izay, de ny olana amin'ireny lasa manaotao foana tsika. De jereo tsara zany ireo zavatra rehetra rehetra mivarotra milaza manana vato ireo fa ny particularité voalohany indrindra tena ananan'ny vato de mangatsiadava ny vato, tena mangatsiaka foana ny vato, misy olona zany mandray ohatra hoe zavatra ohatran'ity zao ohatra zao no raisiko ohatra an, raha ity zao ohatra raha akasoko amin'ny tarehy ohatr'izao ty de maheno ianao hoe mangatsiaka satria tena vato, fa raha ohatra le izy ka hoe Tsy le tena vato ny ataon'ny olona fa misy fotoana plastique ny ataon'ny olona eo na résine de henonao iny fa tonga de mafana be iny. Tsemboka. Mandray hafanana iny zavatra iny fa ny vato mangatsiaka lalandava. Zay fotsiny zany mila hoe haintsika tsara no mijery azy. Jereo koa le izy, tsy hoe rehefa amidin'ny olona lafo be de tena vato fa misy lafo be fa plastique ihany io, mitovy amin'ny kiraro ihany io, afangaron'ny olona ny vrai sy ny fausse de mody ataony mitovy prix am'le vrai ihany le fausse de mijabaka eo anao rehefa rehefa any na mividy an'le sinoa be de. Zay. Mhm. Ie, tena lavalava tokoa moa izany mahakasika an'ity vakana ity, mbola betsaka ny Lavalava izy io, fanontaniana mety azo hoe azo manitikitika. hitarina mihitsy ilay izy fa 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 tsy tadidiko hoe te- teto ve sa hoe fandaharako hafa tany amina Mety sehatra fandaharana hafa hafa ve satria efa nanome nanazavako toky kosa hoe aloha ihany koa hoe hitondra Ah. karazana vakana sy ny tontolony sy ny mombamomba dia Dia avy eo ilay tsy nisy ilay angalantsika fandaharana mihitsy no tsy nisy dia lasa hadino indray ilay izy. Eny ary e, ka dia manaraka izany dia efa raisina naoty izay vakana sy ny Ezahantsika tontolony ezahantsika araka izay. izay tratrantsika eo ilay izy. Ny hypnose ve anisan'ny magie vert ihany koa sa hoe manakory sy manakory? Izay no fanontanian'ilay namana anankiray ato. Mety tsy misy ifandraisany loatra angamba ny hoe magie verte sy ny hypnose raha amin'ny fijeriko manokana sy ny kely mba fantatro. Ny magie verte dia ohatran'io tontolo gasy io e, fitsaboana amin'ny alalan'ny ravinkazo, ny raokandro. Magie druidique moa no tena atao hoe magie verte zany e, hoe mifototra amin'ny alalan'ny natiora, ny ravinkazo, ny ahitra, ny hazo, ny zavatra rehetra rehetra. Zay no tena magie verte zany. Mampiasa ny vato, ny rano, ny tany, mifototra amle nature mihitsy. Ahin. Ny magie rouge efa manomboka somary miditra resaka alchimie kely, hoe ty ampiarahana amty de ty embohana eto amty, manomboka manao incantation, manao zavatra rehetra rehetra, de efa lasa any, vao maika moa ny magie noire, efa lasa zavatra lalindalina kely, fa ny magie verte de tena hoe mitondra ravina mandrava sarotra ray any am-paosy ahako androany de milamina ny fiainako, ohatra izany. Maitso ny tontoloko. Zay le izy. Mampiroborobo ny ramanavy indray zany. Ny fanontaniantsika manaraka moa izany, izay averinako ihany fa nareo mametraka ny fanontaniana satria mbola be dia be foana mametraka fanontaniana, aiza napetraka ny fanontaniana dia rehefa ilay misy publication dia amin'iny manararaotra dia rehefa Ao amin'ny pejin'ny Malagasy TV izay. Pejin'ny Malagasy TV, saona be dia be manao partage moa izany. Ny fanontaniana manaraka indray dia hoe Nenah le hanangonana vola, ao anaty boatin-drakitra misy zavatra ampiasaina fa tsy tadidiko hoe inona moa azafady? Inona izany? Asa re! Misy karazana kiravindravina izay angamba ny atao Ka ny an'ilay izy moa ny anarany indray izay tonga ao anatin'ny lohako dia teneniko dia tsy tadidiko hoe inona le efa niteneniko fa izay mandalo ao anatin'ny lohako fotsiny indray no aoka ho teneniko amintsika. Za zany niteny hoe Alaivo amin'ny lalam-panahafany ny zavatra rehetra rehetra rehefa hampiasa azy. Alaivo amin'ny lalam-panahafany, ohatra izany hoe hampiasa boatin-drakitra ianao dia mba misy anaran-kazo antsoina hoe mahavory. Misy anaran-kazo antsoina ohatra hoe tangongo. Misy ny tangongo hazo an, misy ny tangongo ahitra. Misy anarana ohatra hoe mandalo dia miraikitra. Zay fotsiny ange dia efa zava-dehibe e. Raha mba nalainao ny mahavory dia nataonao tao anaty boatin-drakitra anao dia mba mahavory araka izay tokony ho izy izy izany. Fa tsy fantatro hoe inona ny efa noteneniko anareo tamin'izany sao dia hoe tany avy eny amin'ny lava-bitsika ve, loharano tsy ritra ve, tantely ve, izy daholo izany Azo rehetrarehetra atao izany. daholo nefa izany Azo atao teninao daholo. izany e. Izany hoe le tontolo gasy hozy a, tsy sarotra mihitsy. Tsy hoe tsy maintsy manana an'ity sy ity sy ity sy ity sy ity. Fa na manana an'ity aza ianao miasa iny. Zay le izy zay. Mahakasika an'izay gasy izay ihany a, aiza kay no ahitana mpivarotra hazo gasy tsy atahorana mamitaka azafady? Hum, sarotra zao ny hifanonontonona eto. Sarotra le hifanonontonona hoe ary ananona na ary ananona na ary ananona fa manahirana e, manahirana mihitsy le sehatra. Zay tsy ho teneninao toa ananatsiny Sao de hiteny olona eto anao de avy eo misy miteny zay zany tsy atokisan'lah koa zany matoa zay tsy nitenen'lah. Sarotra le izy fa aleo an mba miezaka mamantatra mihitsy aloha e. Miezaka ma- zavatra tokony ho voajanahary amintsika gasy io an, de rehefa tsy vitantsika intsony ny miaina tam'le voajanahary de mba miezaka indray tsika milatsaka eny ambanivohitra mamantatra e, hoe inona zao ty zavatra ty na inona ty zavatra ty na inona itsy zavatra itsy de arakarak'izay. Fa ny hazo gasy mbola betsaka amin'izao? Mbola betsaka, mbola betsaka izy. Izay hanentanana ny olona ihany koa hamboly hazo satria efa ho avy Hamboly izao, hazo. misokatra izao ny fotoam-pambolena. Ary mba hazo, hazo misy dikany volena. Ok izay ty fambolenareo kininina sy kesika ity fa manimba tany. Ze tany tratran'io, tsisy azo ambolena intsony na kely aza fa maina mangetana daholo. Fa mba, mba velomy. Le izy nge tsy sarotra e. Le hamboly ala gasy a, mety tsy ho vita hoe aiza moa no de ave hahavita hoe hamboly anjavidy sy rambiazina ve? Fa hoe rehefa miverina manasina an'le vazimba tompon'le loharano tsika de miverina eo ny rano de mitsiro azy daholo eo ny ala gasy satria zao ny hasin'le tany mihitsy no efa zay. Azon'i Mialy izy? Ny hasin'le tany mihitsy zany no efa hoe mametraka an'izay araka ny tokony ho izy a, de inona? Hotaintsika fady le vazimba kely tompon'le loharano, hotaintsika fady le loharano de miala le vazimba, de maina io loharano io, de rehefa maina le loharano de tsisy tsony le hazo maniry eo, tsisy tsony eo, le kinina sy kesika nambolenao sisa no maniry, ary reny mitroka an'le rano be dia be arak'izay tratrany de maina ihany le tany, fa raha miverina manasina fotsiny tsika, manao fomba eny am'le loharano kely hoe, Matoa mbola mandeha ity rano ity, misy vazimba eto zany. Tsy hitanao maso izy fa mba anatero tantely kely fotsiny nge, andrarao tantely kely fotsiny de hitanao fa me mitombo ny fiboiboikan'io loharano io. Mampaninona zao zany? Inona no tena olana be am'zany zany zao? Fa ny an'le olona mantsy le higafy no mahamaika hoe io misy loharano, misy vazimba eo zany, aman'izy olo tia. Azonareo le izy? Fa tsy haiko hoe maninona no fanao an'zany fa tsy mba hoe misy vazimba eto, monina eto, maninona raha mba miezaka mifanasoa? Ianao mila an'le rano satria ianao mamboly. de izy mba mila mipetraka eo manome anao an'le rano de zao mba anatery tantely kely e, mba anatery fotsimbary kely eo ambony ravin'akondro e, de vita ange de mihavana ho azy e, de na ianao ary mba mahazo fitahiana hafa ivelan'ny besinimaro satria ianao mba mikarakara anazy. Momba an'ilay fampisaviana, be dia be ny fanontaniana momba izay fampisaviana izay ato fa fanaova sort ahoana azafady ny ahafantarana fa voan'io ny olona iray, inona izany ry Ankoay manararaotra ihany koa satria ohatran'ny nalazalaza izay tato ho ato a. Tsy hiditra be amin'ilay resaka hoe iza no mitomany dia iza no maninona sy ny iza no miparitaka, tsy hiditra amin'izay aho fa ohatran'ny mba henoko ilay resaka. Fa ilay hoe fanaova sort, raha alaintsika izay teny izay hoe fanova sort, Na tsy haiko moa izay fomba fitenenana azy de ohatran'ny hoe fanovana endrika zany. Sort zany endrika. Hoe lasa miova io endrikao io rehefa tratran'le mosavy ianao. Feno zavatra be dia be am'zay, ohatran'ny hoe tsara tarehy ianao zany de amosavina lasa ratsy tarehy. Ah, zay zany le izy. Ovaina mihitsy zany io Ovaina tarehy anao io. mihitsy. Hafa ny hoe tsy tia mainty a. Ny tsy tia mainty manko de hoe nasiako ny tsy tia mainty zany mialy ohatra. De rehefa tonga aty an-trano Mialy, lasa tsy miraharaha intsony ny fianakaviany, lasa ohatran'ny hoe tsy tia ny fianakaviany, fa hafa ny fijerin'i Mialy an'ireo. Fa le fanaova sort, tena hita mihitsy miseho eny amin'ny endrik'le olona hoe niova tokoa ny endriny. Zay le izy zany. Ka karazana mosavy daholo ihany zany retraretra zany an. De inona moa fa ny antsika gasy ange sarotra ihany le miaina eto Madagasikara e. Sarotra ny miaina nefa tsy mora koa ny maty. Misy indray le hoe Ataon'ny olona izay hampintsana be an'io volonao io. Volonao tsara tarehy be, lava be, tena malantina sady matevina. Ny elonany satria ny azy tsy mba zay fa ny azy mongomongo kely. De inona? Nisafony fotsiny ny volonao. Vao nisafony ny volonao de nanomboka nihintsana. De nihintsana, nihintsana de ringitra tanteraka ny niafarany de lasa ratsy tarehy am'zay ianao, k'iza intsony moa ny hierika aminao raha zay, de tanteraka ny tanjon'ilay mpamosavy. Ny mampalahelo anah hozy ah de zao, betsaka tsika gasy ny mahay zavatra. Fa isika gasy mahay zavatra betsaka tsy mba miezaka mitondra azy ho amin'ny fahatsarana sy hampivoarana ny fiainana sy ny firenena. Fa matim-bola kely de iny no mivarotra fanahy manao zavatra ratsy sy mamosavy olona sy mamorika olona. Nga moa le olona mahay an'izany ohatra zao hoe Mialy ve ohatra de hahay an'izany fa tsy maintsy hoe hanantona ahy Mialy vao hahavita an'izany ohatra. De maninona ary aho zany raha mandà hoe ah za tsy manao an'izany. Za zany ataontsika hoe za zany le mahay zavatra. Tonga aty amiko anao zany de miresaka hoe tena ariry amiko hay ohatran'ny misy olona mampime, ndao rangah mba amboarintsika kely. Maninona aho zany no tsy mandà hoe ah za mifona aminao rahalahy fa tsy afaka manao zavatra ratsy ohatr'izany. Fa maninona no hoe tairo omeo an'izao aho fa vitantsika izany e. Azonao le izy? Matim-bolo de zao, ny tody nino ho an'ny taranakao anie e. Ny valin'izay aminao sy Andriamanitra anie e! Ny karma ho baben'ny rasinao mandrakizay ange, tsisy mieritreritra an'izany, zay le ataoko hoe tsy mitsinjo ny farany ohatry ny andevo mangery an-jezika ny ankamaroantsika. Fa raha ohatra zany ianao ka mba minia mandà hoe ah! ty mitady hanao ratsy olona, elah ndray no fahaiziko ataoko mihinana fatiny. De am'zay foana ho azy ange ny mpanao ratsy e! Foana ho azy ny mpanao ratsy. Misy publication zay hitako an, nataon'le olona le izy hoe, Avy aiza daholo tokoa moa zany zavatra ratsy rehetra rehetra zany? Avy any amin'i Dadarabe ozy. Hein? Misy ody fitia, any amin'i Dadarabe no maka azy ozy. Fanainga lavitra, any amin'i Dadarabe no maka azy. Ambalavelona, any amin'i Dadarabe no maka azy. Fa angaha tokoa moa misy zavatra hain'ny olona raha tsy mankany an'ilay Dadarabe? Ka le Dadarabe mihitsy ve zany ny ratsy? De ozy aho hoe, tsika mihitsy mba mila miaraka mientana mamongotra an'le ratsy. Ze ratsy ndray ndao atao mahita fa zao le zavatra tsara ndao mba ampiasaina hierovana ny firenena hanavotantsika anle fiainam-pirenena sy le vahoaka madinika retraretra mba hahafahantsika miaro ny hasin'ny tanindrazantsika mba ho reharehantsika ndray manerana an'zao tontolo zao hoe a aza misangy amle gasy a tandremo tsara fa le gasy tsy azo anaovana vinany fa tena tia tanindrazany reo a mba mba ohatrohatr'izay zany le zavatra misy fa ny antsika eto vao mahay zavatra kely aleo ho tsapaiko kely aloha ihany na fa ohatran'ny monsieur manirikiry a Hum? Tonga de hiaraka ve sa hanaovako an'le zavatra? Azonao jereo am'zany e. Lasa ohatr'izay le olana eto an-tanàna de manahirana be moa. Tsy hita moa zany zay fitandremana tokony atao am'zany e? Misy ihany ny zavatra mba azo atao hoe mba mitondra fiarovana ianao zany mandeha. Mitondra fiarovana kely ianao mandeha, ny fiarovana be dia be ny zavatra azo iarovan-tena fa na mba io sakamalao io fotsiny aza no entinao manaraka ange de efa milamina e. Efa mba maharo izay voaariny amin'ny ampahany betsaka. Samy hafa mihitsy le zavatra mipetraka ohatra hoe ianao zao raha hiaro tena amin'ny mpangaro-paosy de tsy azo atao, tsy tsara loatra mametraka famantaranandro, le famantaranandro kely ety amin'ny tanana io anaty poketra fa mora voarina ny paosinao satria mamoa iny. Fa ianao raha mba hiaro tena amin'ny mpangaro-paosy ianao de mba anaty poketranao ohatra nasianao paingotra, paingotra mihidy, manao fanidy ianao zany, de rehefa mba mihidy iny de tsy azony iny. Tsy hoe ny fermeture-n'ny poketranao no mipaingorina an! Fa any anaty poketranao any mba misy paingotra mihidy de efa tsy azon-dralahy ianao satria ianao nanao fanidy. Fa am'izay fotoana izay raha mametraka famantaranandro kely ao ianao de mivoha indray io, lasa any indray io. De ianao fotsiny zany mila mandinika hoe inona ny zavatra tokony ho entiko na ampiasaiko hiarovako tena fa efa zava- efa lohan'entana ireny nozaraiko teo ireny, raha namidy ireny navoaka Zany boky tsy efa mila lafo. hoe andeha ho any amin'ny dadarabe fa Ah, tsy tonga mila de mankany ianao amin'ny dadarabe fahalalana fa ho ianao anao fotsiny manokana. mahalala an'izany, miaro tena fotsiny. Salama tompoko, inona kay no mahatonga hoe feno rano feno rà mitete ao amin'ilay tsena nefa tsy misy mipetraka matory amin'ny alina, lakile ary aty amiko. Somary matetika ilay izy a, efa intelo izay. Hafahafa izany e. Fa ilay izy aloha raha haninona? Indraindray manko sao dia hoe sanatria, sanatria avy na, ohatra hoe sao dia hoe misy voalavo tafiditra any amin'ilay tsena dia izy ihany no mifamono ao dia mandeha rà, Azo ohatra. eritreretina koa Ah, izany. mety zavatra ohatran'izany ange. Fa indraindray koa an, Mety ho sanatria an, mety hisy ihany ny olona mamosavy, hoe maniraka zavatra ratsy de migafy ao anatin'le tsena. Fa zao, ny saintsika koa aza mora simbaina. Za zany miteny an'izay foana, aza mora simbaina ny saina sy ny eritreritrareo. Misy olona mamosavy an, mbola tsy tena mamosavy akory izy de efa resiny ianao. Amin'ny fomba ahoana? Amin'ny fa- karazana fampitahorana ny anaovany an'ireny. Ohatra, manamboa- maka pâte à modeler izy, na maka tanimanga kely, de asiany sarisary olona kely, de feheziny kofehy menamena, zavatra tsisy dikany zany an, feheziny kofehy menamena, de asiany voan'akotry, de asiany fanjaitra, de atsipiny eo an-tokotaninao. Mbola tsy namosavy izy an, mifoha anao rahampitso maraina, humm. Tena misy mahasarotra Henjana be. Andriamanitra ô! Inona no hitranga? De nefa rano raha sendra tafintohana kely teo amin'ny tohatra ara, lasa misy effet placebo le izy, hoe tena efa vokatry le zavatra iny, de nefa ranao maty lolo, de matahotra de tapaka lalan-drà mitsilera eo anao satria zao ianao vao nampitahorin'le olona fotsiny fa mbola tsy natao n'inon'inona akory de efa resiny. De zay le hoe mbola tsy naka zavatra tany le dada Rabe neritreretinareo koa reo de efa voa. Inona? Nisy akoho kely matin'ny voalavo tao aminy. Nalainy le akoho kely matin'ny voalavo, nalany le lohany, natsipiny tao an-tokotaniny ao le fatin'akoho kely. Tsisy ninininona izany fa ianao tonga, tena loza ry ty fa tena nisy nanipy fatin'akoho nge tato an-tanàna, sady akoho kely tsy misy lohany, andeha hanao publication haingana ato amin'ny tiako ny ankohonako sy ny harena ny zanaka aloha hanontany hoe inona indray re ny dikan'ity? De ianao no matin'ny tahotra nefa le zavatra mbola tsy nisy n'inon'inona. Sendra nandeha tany an-tsaha tany izy, nahita bibilava voatompoky ny olona niangady tany de efa maty. Nentiny nody le fatina bibilava kely natsipiny tao an-tokotaninareo. Tena ihany koa hay inona, tena hatry ny alina izay mivady tsy natory nivadibadika am-parain'andro. Fa ahoana? Nisy nanipy ohatran'ny tapaka bibilava zay nge tato an-tokotaninay, inona ihany koa hay mety ho dikan'iny? Efa diso matahotra loatra isika. Za zany miteny foana hoe na inona na inona zavatra mitranga, ny sainao aloha aza ahidina mihitsy fa tazomy foana zay aloha hoe ambony foana aloha ny moral mba ahafahanao miady satria zao raha eo amin'ny resaka fahasalamana jereo tamin'ny andron'ny covid, ny tahotra sy ny horohoro ny hahafaty antsika noho ny aretina. Vao tsahoan'ny olona kely iny fa tonga de mipararetra ohatran'ny rano an-dravina, mangovitra ohatran'ny bararata amoron-drano satria le défense immunitaire no simba voalohany de iny de efa maka anavy anao anie e. Fa raha mba manana an'le hoe saina miabo foana tsika amin'ny zavatra rehetra rehetra, fiteniko aminareo foana ny hoe miahiahia mba hahaizanao mitandrina kanefa aza be ahiahy mba hampahorianao ny tenanao. Fa zay ahiahy mampahory ny tenanao zay le miteraka le effet placebo zay de nefa rany lasa voa ianao de tonga eo le izy satria mitsangana le lolo. Maka ohatra anakiray ngezangeza tsika, voan-javatra ianao volana juillet ohatra zany, Andeha ataontsika zany hoe teo amin'ny tapatapaky ny volana juillet ianao voan-javatra mafimafy. Noho ny tsy fitandremanao no nahavoa anao. Ny hery na ny taona, io efa misy ao anao foana isaky ny volana juin juillet ohatra mandeha. Ny hery na ny taona nandeha indray ianao. Mbola tsy nitandrina ihany, tratra indray ianao dia mifanitsy tao amin'ilay volana juillet. Simba amin'izay ny sainao hoe tena kay za isaky ny volana juillet zany dia ohatr'izao. Tonga ny volana juillet amin'ny herintaona, vao mananontanona ny juillet dia efa manomboka matahotra ianao, inona indray re no hitranga fa ho avy indray ny juillet. Dia izao, tsisy lolo mitsangana intsony izany ianao matanjaka miaro ny vatan-tenanao fa ianao efa maty lolon'ilay volana juillet. Dia rariny raha tonga tokoa ny volana juillet dia misy zavatra mitranga indray. Satria ianao mihitsy no efa maty lolo le volana juillet. De lasa le volana juillet koa ny bête noire anao ny farany. Tena tsy mety amiko mihitsy vao volana juillet tena tsy tiako. Fa maninona? Misy zavatra mitranga amiko foana vao volana juillet. Effet placebo zay fa mety fifanintsin-javatra ihany ireny. Zany anefa tsy midika hoe manaova fanahiniana na matoritoria amin'izao fa apetrao foana ny fitandremana. sy ny fiarovana amin'ny zavatra rehetra rehetra fa tsy fantatrao koa izay zavatra ataon'olona ary ny ainao mety hain'olona fa ny ain'olona tsy hay raha ho hainao. Zay ny ilana fitandremana amza aza manao ohatry ny akoho izy a! hoe vao vonitra any de lasa fa mba misy zavatra ihany mba atao na mba hivavaka kely hanonona ny anaran'Andriamanitra aza maraina vao hiala ny trano, zava-dehibe anie zany e! mba mametraka eo anatrehan'Andriamanitra ny zavatra rehetra rehetra hoe andeha aho hihaona amin'ny anona androany de misy an'le anona koa tokony ho tanteraka androany de tokony ho aloa le anona ary tokony ho azo le vola ary, Andriamanitra ô raha mahasoa ka mahatsara izany rehetra rehetra izany a avelao mba ho tanteraka amiko, ze tsy mahasoa tsy mahatsara mba alaviro ahy tahaka ny lamako tsy mipaka, zay nge de ampy e! De ankoatran'izay, nomen'Andriamanitra saina ianao hahalala fa misy an'ireto zavaboary ireto azo ampiasaina natao hifamelona sy hifanampy aminao. Andeha aho mba hitondra sakamalao kely na dia efa niantso ny anaran'Andriamanitra aza. Satria izao, tsy fantatrao izay zavatra rehetrarehetra mety hahavoaota fady anao eraky ny lalana, na izay zavatra mety tsy nety nataonao vokatry ny eritreritra sy ny tsy fahalalana sy ny inona. Andeha aho mba hitondra fiarovana. Fa Andriamanitra tsy manampy izay tsy manampy ny tenany. Ary ny fiainana toto varim-bazimba, izay tsy mitoto tsy mihinana. De zay io, de mba nitondra kely le sakamalao anao, misy zany protection ngeza be anananao ato, misy fiarovana be avy amin'Andriamanitra zay nahary sy namorona anao efa eo, ny razana nendohanao efa eo, fa amin'ny maha olombelona anao koa nampiasainao ihany ny atikile anao, feno tsara izy amin'izay fotoana izay, satria aza adinoina fa ny olona koa mety miantso fanahy ratsy hamely anao, de mba ny razanao no miaro anao amizay. Mampiasa ady kle le olona hamely anao de mba le sakamalao kely nataonao no miaro amizay. Maniraka lolo ratsy le olona mba le Andriamanitra efa nantsoinao miady amizay. Fa raha misy mandringa izay zavatra izay de voan'ny olona fotsiny ianao. Zay izany. Mampieritreritra sady misy hodinihana, misy hofakafakaina, misy hakana lesona, misy hoe afaka mino sy afaka tsy mino ihany koa moa izany ny fiainana. Fa mba ahafahantsika mandinika an'izay voalaza izay dia hanaraka dokambarotra kely aloha tsika dia rehefa avy eo mbola mitohy hatrany ny fanontaniana izay mirarakompana be dia be. Aman-jatony tsika nametraka ny fanontaniana fa mety ho vitsivitsy amin'ireo no voavaly fa izany hoe dia efa mamehy toky sady hoe hotohizantsika amin'ny heriny ity raharaha manga ity. Ndao ary. Mbola tsisy miala mihitsy eo fa mbola vao fiandohany fotsiny izay, mbola manana adiny iray eo eo tsika hamaliana an'ireto karazam-panontaniana maro be ireto dia mahafinaritra be ny mamaly an'ilay izy, mahafinaritra be ihany koa mihaino ny fanazavany sy ny manodidina an'izay. Salama ihany koa ahy a! Inona kay ny dikan'ilay hoe tsy mahazo mitodika rehefa avy mandevina? Dia inona ny dikan'ilay hoe tsy mahazo mankeo anoloan'ny varavaram-pasana rehefa hisokatra ny fasana rehefa handevina fa miala fa hisokatra ny fasana? Dia inona ny dikan'ilay hoe ataovy avy any atsimo daholo ny zava-drehetra rehefa misy fahoriana? Feno inona ny dikan'ilay hoe moa izany dia valianao ilay dikan'ilay hoe. Ny dikan'ilay hoe tsy mahazo mitodika rehefa avy mandevina sy ny sisa ohatran'ny hoe ratsy ve dia hoe jerevana e! Hoe ohatran'ny hoe fasana, ao anatin'ny fanidim-pasana manko izany, hoe tsy herehana ny fasana fa efa zay vita de vita de ianao mandeha, zay aloha anakiray. Misy nefa le fiteny hoe, tena fiteny ty fa tsy hoe te hiteniteny foana an, misy indray le fiteny hoe tsy misy ratsy ohatran'ny tay fa rehefa hisaraka jerena ihany, ohatran'ny hoe mandeha ho azy zany zay indray amin'ny maha olombelona ny fijerena fahasalamana hoe sao sanatria misy zavatra tsy milamina, fa ny fasana zany tena hoe nohalavitina mihitsy hoe tena ratsy tena ratsy tena ratsy an, de tsy herehana ny fasana. Misy indray le hoe fa maninona no tsy azo atao ny mijoro manoloana ny varavaram-pasana Zay moa le anona teo an. Ahin. Mahery be ny onja mifamezivezy eo, ny hararetran-javatra mivezivezy eo an. Rehefa misokatra io fasana io de tena mahery be ny zavatra manintsy eo. De tsika zany tenenina foana hoe ndana mijoro kely avy ery amin'ny ilany ankavia ery, miorirana kely fa tsy manatrika an'io vava-fasana io satria nahoana? Indraindray tsy tsikaritra ao akory ny aloka ao mety tafiditra any am-pasana. Zay aloha ray, de efa ratsy zay a, fa de efa ianao no mandeha manaraka eo raha vao anona anona, zay aloha ray. Faharoa an, tsy ndray- tsy ny aloka ao irery ihany fa kindraindray misy zavatra misintona ao ka ianao malemilemy de lasa. Ary fahatelo, le zavatra mihiboka be ao io, rehefa sokafany de mamoaka zavatra tena ratsy. dia ianao no manitsy an'iny eo, indraindray tsy mety indray ny amin'ny resaka fahasalamana. Atao any atsimo daholo ny zavatra rehetra rehefa mandevina satria izay mihitsy, ny any atsimo ny fanariana ondany maty, any atsimo ny fialana loza, any atsimo ny fanariana ny ratsy rehetra, dia samy manana ny atsimony, dia any amin'ny ilany atsimo no ametrahana ny zavatra tsy milamina rehetra rehetra vao tontolon'ny fahafatesana. Zay izany no antony tompoko. Ny anah indray le fananganana trano sy nidirana tao tsy nanaraka ny tokony ho izy no ilako fanazavana na fanampiana fa tena mikasika anay mihitsy mantsy le izy a! Fa ny ankoatr'izay efa mazava daholo fa dia mankasitraka anao. K'inona moa izany ka raha hoe niditra nefa tsy nanaraka ny tokony ho izy dia indraindray ange le fiainana no tsy mandeha. Lasa mivoaka tsy araka ny tokony ho izy koa izany. Aa lasa ohatr'izay le izy, lasa le fiainana no tsy mety, fahasalamana, vao misy vola dia misy marary, vao misy zavatra kely andrasana dia lasa ohatran'ny hoe tsy mahavanimbanina izany le trano e, tsy manambina. Dia inona moa izany an, mba mijery zavatra izay tokony hampilamina tsika e, ohatra hoe ny betsimihilana dia efa mety. Io ravina betsimihilana io fotsiny apetraka tsara ao an-trano atao anaty rano dia efa mahavaha zavatra betsaka. Ny raha milamina ohatra dia efa mety, mifanazava sy raha milamina dia efa mety. Azo atao daholo ny zavatra rehetra rehetra fa ny amin'ny sisa koa mba tandremana ihany hoe mba efa zao le fomba dia zao no tokony atao. Mba inona? Tsy finoanoam-poana fa mba hananana an'le fanambinana, le hasina feno ao anatin'le tokantrano satria ianao olona miaro, olona mitady fa tsy hoe mipetra-potsiny fahanan-kanina tsy akory. Azafady indrindra, atao ahoana ilay mitsitsika mandrava sarotra na hazo hafa? Aiza ny toerana mety dia inona no resahana azy voalohany? Afaka hoentina manaraka ve rehefa mivoaka ny trano ilay fidiovana tany amin'ny taom-baovao malagasy iny? Ohatra hoe hakana vovony kely dia atao any am-paosy. Fidiovana moa araka ny maha fidiovana azy dia natao hidiovana. Dikan'izay tsy misy antony raha hoe hoentinao manaraka anao eny iny fa hidiovana no nanaovana azy. Zay aloha ray. Hitsitsika ianao dia hamelona. Ndao tsika haka ohatra zany an. Alaintsika ity zavatra iray ity. Raiso ohatra zany hoe mandrava sarotra ity an-tanako ity. Zao zany an, ho tsitsihanao ny mandrava sarotra. Tsy mila formule zany. Tsy mila hoe tsy maintsy zao zany, tsy maintsy zao, tsy maintsy zao, tsy maintsy zao. Resaho tsotra fotsiny izy, ianao no mandrava sarotra, dia mba ampio aho handrava ny sarotra rehetra rehetra mandritra an'ity tontolo andro alehako ity. Tapitra. Nomenao ny hasim-bavanao izy satria tsika olombelona, hozy ingahy Andriana zay hoe ny olombelona nataon'Andria- nataon'Andriamanitra ho prezedà ny zava-boary. Dia ianao mihitsy no nomena an'izay fahefana izay, dia ampiasao le fahefana amin'ny fahaizanao mibaiko azy. Dia zay ilay itakiana ny hasim-bava miteny sy ny hasin-tana mandray satria raha tsy masina ny vavanao miteny inona moa ny hanaiky anao eo? Fa rehefa masim-bava ianao miteny dia manaiky anao io araka izay ilavanao azy hoe ampio aho handrava ny sarotra rehetra rehetra androany any amin'ny lalan-kalehako. Vita. Fa tsy mila hoe tsy maintsy any nareo ranona any nareo ranona any tsy voatery ho izany io. Fa mitsitsika ianao e, miresaka e. Ny atao hoe tsitsika dia manome hery ao anatin'ny vava izay miteny. Verbe no miteraka ny vibration. Zany hoe rehefa miteny ny vavanao de alain'ny atidohanao zay capter-n'ny tympan-nao aloha de tonga any amin'ny atidoha de fantatrao hoe inona izany teny izany. Zay teneninao de henoiny ity de miverina ato de ohatr'izay zany ny fiasan'io machine io. Ka raha ohatra zany ianao ka hoe mandray baiko avy aty teneno an'izao ty de baiko avy aty zay de mandalo eo de miteny ty de manatanteraka ny asany ty. Zay fotsiny. Tsy mila hoe tsy maintsy hanao an'izao. Zay no maha gasy ny gasy. Indraindray raha tsy manao ninininona akory. Misy fotoana ange tsy ilaina akory mitondra tapa-kazo mandeha e. Satria ianao efa tompon'ny retraretra, tsy mila an'izany intsony ianao zany fa miteny fotsiny ny vavanao ohatra hoe tady ho avy ny orana. Tsy mila mandrehona sy kely mantsaka lanitra sy ny tariny intsony ianao fa miteny hoe mikisakisana aloha fa mba hanao zavatra dia mikisaka io. Mandeha ho azy zany. Ao ve? Ao zay. Amin'ilay resaka réincarnation ty koa aloha ry Ankoay tena maro be mangataka anazy ary mbola Io mila resaka ataontsika fanazavana ihany. lohahevitra ange fa tsika nanao lohahevitra malalaka indray. Sendra hitako tampoka teto Aleo ianao. rehefa vita ity karazana fanifanontaniana ity a, dia tena atsofokintsika amin'izay io satria io mihitsy ilay efa niresahana hoe tokony natao tamin'iny. Tadidiko ihany koa ianao niresaka volon'omby araka ny vintana, izay no mba tiany ho hay. Efa vita. Efa Zany vita kosa iny e. efa vitantsika izany. Izany hoe raha Jereo ohatra izany ka fandaharana famono indray izy izany. misy fanontaniana, misy fandaharana tianao ho hita dia afaka mijery ao anaty youtube ianao na mijery ao anaty Izay indrindra. facebook ao dia verina ao daholo ireny karazana fanontaniana rehetrarehetra ireny. Izay mampatsana ny firoborobon'ny teknolojia voarakitra Raha vao ao daholo hamerina ireny. an'izany eto foana manko tsika dia lany be le fotoana nefa le Ie. zavatra atao a. Ahoana kay ny atao amin'ny olona azon'ody Raha tiana ho afaka, dia mba afaka averina ve ny momba fitoeran'entana ao an-trano? Azon'ody iny olona iny a! Ny olona azon'ody moa izany dia azo tsaboina soamatsara izany e! Azo atao mihitsy ny manaisotra ny ody any aminy. Misy indray ilay zavatra ohatran'izao, nialan'ny ankiziny izy, nialan'le tao an-tanànany izy, dia hozy izy hoe tena azon'ody angamba ny ankizy. Dia hozy aho mantsy azy zavatra roa ihany ny atao, raha tena azon'ody izy, De azo tsaboina zany hiverina. Fa raha tena sitrapony ny nandeha, alao handeha fa tsisy fika iny. Fa tsisy fika anao tsony iny. Na tena inona moa zany ko efa sitrapony le nandeha ko. Inona tsony ny azonao atao ao. Fa raha hoe azon'ody ny nakandry zalahy azy, raha teny aminao iny no nisy nanendaka, mpangalatra fa aza avela. Fa raha narianao no nisy nitsindroka, tsofy rano fa anjara mahita. Zay le izy ngamba. Tsara hariva e, nisy resaka nataonao izay hoe ranon'ampango. na rano vola, azo sotroina fa le ampango tsy azo hohanina dia ohatran'ny tsy azoko tsara hoa ny antony. Mazavazava kely amiko le tianao hatongavana fa tsy tena nazavainao be loatra le izy dia izay no mba angatahako fanazavana kely. Hoe tamin'izay raha ny fitadidiako dia ohatran'ny hoe raha hanao zavatra de aza mihinana varin'ampango aloha, ahin, de hoe ny ranon'ampango ve zany azo sotroina de hoy zako iny ny rano, fa le varin'ampango anie le kôkôfina de vodiny mihitsy e, zay mihitsy le tsy mety, ahin, le varin'ampango le loharana ary am vody vilany le hoe ianao hanao zavatra nefa kôfina sady vodiny, zay le tsy mety, fa iny moa rano ny anakiray rano inona ny olana. Mba averina hazavana le hoe ahoana ny ahafantarana hoe andro tsara sa ratsy, ny zavatra tokony atao mandritra izany fotoana izany. Fidiovana sy ny fanandratana, manahoana sy manahoana, dia inona daholo moa ilay fotoana maha eo an'Andriamanitra, dia rehefa fotoana tsy maha eo azy, mba hazavao e! Tena hoe izy rehetrarehetra mihitsy Izy izany ry rehetra Ankoay. rehetra. Tena Andriamanitra complete. Inona moa izany? Ah, ny andro tsara, ny andro ratsy, ny andro moa tsy dia tena misy hoe ratsy fa hoe tsy azo anaovan-javatra fotsiny, zay angamba. Ao anatin'izay ilay tsy azo anaovanavan-javatra izay no mahatonga antsika miteny hoe andro ratsy. Fa ny hoe miaka-bolana sy ny mihidim-bolana, rehefa hitady fahasoavana hozy ianareo dia mba mizara foana amin'ny andro miaka-bolana no manao azy. Manomboka any amin'ny tsinam-bolana mpahavy ny fenomanana izany. Tsy midika anefa hozy aho hoe rehefa tsinana ny volana dia tsara daholo ny andro. Na hoe rehefa misy zavatra tianareo ho ravana, ho diovina, ho esorina, ny ratsy, ny tsy mety sy ny aretina sy ny loza, dia amin'ny rava volana ohatran'izao ny fanaovana azy. Ka tsy hoe rehefa rava koa ny volana dia ratsy dolidoly ny andro, tsy izay, fa mila mahay mijery tsara ianao hoe ao anatin'ny miaka-bolana, ny sivina amin'anana ohatra ratsy, dia ianao izany mba mahalala hoe hay, sivina amin'anana ity. Ahoana ny hanisanao an'izay? Manomboka any amin'ny tsinam-bolana voalohany ny raina amin'anana. Dia sivina amin'anana zany. Rehefa tsy mihoatra ny amin'ny 12 atoandro ny tsinana, fanandroana lalina be zany. Rehefa tsy mihoatra ny amin'ny 12 atoandro ny tsinana, dia mikaoty iny andro iny ho raina amin'anana. Raha mihoatra ny amin'ny 12 atoandro dia rahampitso vao manisa raina amin'anana. Dia ao anatin'izay ianao zany dia mety hoe sivina amin'anana zao ratsy. Ny 15 naminanana ratsy, ny 13 naminanana ratsy. Fa misy ilay izy hoe ny andro velona idirana, ohatra hoe ny alakamisy, ny alahady, zany zao andro velona, ny asabotsy, fitadiavam-pahasoavana daholo satria andro mibotsina. De andro mibotsina kanefa mety andro ana- anahirana koa, andro mainty, de zay no mahatonga ny hoe misy mandevina koa ny sabotsy. Mhm. Miresaka tsika hoe fotoana ohatry ny ahoana ary no eo le Andriamanitra de misy fotoana izy tsy eo. Toy izany aminareo hoe, izany Andriamanitra izany an, raha ny fahalalan'ny Ntaolo razantsika azy dia mitovy amin'itony hoe mpiasa birao amin'izao fotoana itony ihany ilay izy. Ohatra hoe misy fotoana izy eo, misy fotoana indray hoe efa mikatona ny birao, lasa izy nisakafo kely, misokatra indray io rehefa avy eo, misy andro tsy isokafany mihitsy. Lahady tontolo andro izy eo, miala iny latsinainy maraina. Talata, any amin'ny larobia any indray iny vao miverina. Alatsinainy atoandro izy kay moa no miala. Alatsinainy atoandro izy no miala. Any amin'ny larobia hariva any indray iny vao miverina. Alakamisy tontolon'ny andro iny eo. Zoma indray iny miala. Sabotsy atoandro indray izy miverina, ao izy sabotsy hariva sy ny lahady tontolo. Zay zany le le fandehany. De jereo daholo ny fika rehetrarehetra fanaovana culte. Amin'ny zava-panahy rehetrarehetra io an! Fa tsy maintsy ny iray amin'ireo andro ireo foana izay maha eo azy. Maninona izao ny fiangonana ny lahady? Dia izay tsy manao lahady dia sabotsy. Dia jereo fa izay mihitsy ilay izy, sabotsy atoandro iny manomboka eo dia lahady tontolo iny eo. Mandeha ho azy fotsiny izany satria izay ilay zava-panahy. Fa isika moa niniana nidodona hoe raha voagasy hoa io dia ratsy foana, izay no dikan'io. De ohatrany hoe very be dia be le izy fa mba efa mba manoro anareo aho zany de mba anjaran'ny tsirairay indray no mampihatra araka izay mampety azy sy ny fotoanany ao anatin'ny tokantrano. Ny mba tiako hanontaniana hoa mba somary manararaotra ihany eo Ankoay, inona kay no mahatonga ny hoe cinq février bebe anay no maty a, dia tamin'io daty io ihany koa ny rahavaviny nefa anniversaire n'i dada faranay le izy. Fifandrifian-javatra ve? Revô am'zany zao le izy, hitanareo am'zany fifandrifian-javatra zao zany. Mety ho fifandrifin-javatra izany. Raha hiteny tsika hoe misy olona mamosavy izany an, de efa maninona moa izany hoe amin'ny anniversaire an'i dadafara no faty bebe? Inona no ifandraisan'izany? Raha ataontsika izany hoe mosavy. Fa Bebe mety sy ny mba rahavaviny. Aha, fa mety mba fifandritsin-javatra ilay izy. Nisy fotoana aho efa niteny ihany koa hoe ny andro havelomana ny hahafatesana. Zay le hoe tandremana tsara ny andro nahaterahana fa iny ny hamonoany ny olona anao. Aha. Indraindray koa misy hoe fantatry ny olona eto hoe ity androny ity. Ka misy olona tena kendreny ao de zay malemilemy ao ny voa fa le olona tsy voa. Mety hitranga daholo ny zavatra ohatran'izay. Raha tsy nahalala an'ireny fomba rehetrarehetra taloha ireny moa izany ka nandika izany, dia raha izao vao mahafantatra ka hoe miezaka manaraka azy dia mety mbola hisy voka-dratsiny ihany ve? Zava-dehibe aloha ny hoe tonga saina, mahalala, mahafantatra. Dia miezaka amin'izay mba mampihatra sy miaina amin'ny andavanandro. Rehefa iainanao io dia tonga ho azy eo aminao dia mety ho azy ny retraretra. Rehefa tsy iainanao io dia sasara ny oloko hariva ny andro a! Fa na ho vakianao aza ny boky manerana an'izao tontolo izao fa tsy iainanao io dia tsisy varany io na kely aza. Fa rehefa miaina ianao tsisy olana fa mandeha io dia hitanao tsara ny fivoaran'ny fiainanao miaraka aminy. Saika hanontany kely hoe manana tany izay a, dia nanangana trano kelikely, dia mbola hanao trano ngezangeza, dia nieritreritra hoe asiako tamboho aloha izay vao manao an'ilay trano be, Mety ve zany? Tsy mampaninona, fa zao, ny tamboho tsy mbola atao tamboho avo be, ray zay, ny tamboho tsy mbola tonga de petahana an'ireny barbelé anareo sy ny anona retraretra ireny, roa zay, ary ny tamboho tsy maintsy ianao hanisy vavahady mantsy, raha mbola azo atao ny hoe fidirana fotsiny no makao ny atao de atao zay, fa zao moa ny tany koa tsy milamina, de mety hanisy vavahady ianao de ny vavahady fatao atao vavahady hazo makarakara, de mbola tsy katsona fa atao savily aloha, atao savily de mba asiana olona miandry fotsiny eo amin'ny toerana de efa milamina. Raha vao katsonao io de tsy vita io a! Tandremo tsara, ah mikatsoko. Nefa ny amin'izao vavahady no vita aloha de efa mihidy vavahady Avy eo am'zay be tsy mety le izy, kojakoja be. tsy mety intsony am'zay le izy rehefa avy eo. Mitady an'le vola am'zay anaovana an'le izy tsy vita, étage iray vita de niantona teo le trano dimy taona enin-taona. Lasa le mpivady indray no miady sy mikorontana de mifanome tsiny fa tsy fantany hoe avy am'le zavatra nikatsoana io de mikatso. De hoe Fa raha misy lolo nivahana le io de tany. mety. Lasa ohatr'izay ny fandraisan'ny olona azy sisa. Hoe sao mba misy lolo ary eto, mafy andro be ity, sao mba misy manatsatoka tsika, nefa itsy vavahady nikatsoanao itsy fotsiny ny lalana io, raha nivahanao io dia nety ho azy ilay izy. Ny ahy tompoko a, momba ny resaka vintana, izaho a, teraka misasakalina ny alasady, dia izao matetika rehefa misy ho faty ny havako na ny olona akaiky ahy, dia ohatran'ny tonga dia fantako izany hoe mety misy ifandraisany amin'ilay vintana ary ve izany sa ahoana? Mety hisy ifandraisany, mety tsy hisy ihany koa. Fa io moa zany samy manana ny fanomezam-pahasoavana ananany koa ny tsirairay. Misy indray indraindray hoe tsy fanomezam-pahasoavana fa ambonimbony mihitsy ny anao ny ny tahan'ny fahitana dia tonga ho azy eo aminao ilay zavatra, taminjo hozy tsika gasy, tonga ho azy eo aminao dia fantatra. Mety misy ifandraisan'ny tonon'andronao zany, mety tsy misy idirany velively fa ianao mihitsy no efa zay. Ny reniandronao mety alasaty, mety ho afo, fa ny zanak'andronao tsy fantatrao na rivotra na rano, reo mora mahazo tsindrimandry kely, dia avy amin'ny tsindrimandry izay fotsiny dia mivoaka iny. Fa tsy voatery misy idiran'ilay hoe misasakalina sy alasaty. Rehefa le handeha hangataka eny amin'ny fasana ve dia mila manantona mpanandro a? Sa mety raha ilay notenenin'i zoky iny fotsiny hoe andro asabotsy, eo ho eo amin'ny 11 atoandro ao, dia afaka diovina ve ny fasana alohan'ny hangatahana satria misy tsilo be mantsy eo amin'ilay toerana fangatahana andoha fasana? Araka ny ary afaka resahana amin'ny zareo ao koa ve raha hoe marary ka mila fanasitranana? Misaotra tompoko. Reo razana any andohany reo an! Dia mazava tsara mihitsy ny teny hoe tsy maty fa lasako razana. Reo no mpampita mivantana mankany amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra rehetra. Azonareo atao tsara mihitsy ny hoe mandeha mangataka eny, efa niteny aho hoe iny andro asabotsy manodididina ny amin'ny 11 sasany iny satria eo manomboka velona ny andro. Zay fotsiny nge atao. Tsy ilana mpanandro loatra angamba izany zavatra amiko, fasanareo io an, ianao tsy hanokatra fasana fa aty andoha fasana no hangataka. Tsy dia misy olana loatra ihany izay. Ao anatin'izay anefa, misy tsilo be hozy ianao amin'ilay lalana, azo atao tsara mihitsy ny misoroka an'ilay tsilo fa izao tsy manadio tokotanim-pasana. Fa ianao raha vao manadio an'io dia hisy handeha, hisy ho avy eo izay. Tsy fanao izay. Manafatra tsara, ho avy indray izao ny voalohan'ny volana novambra sy ny faharoan'ny volana novambra. Dia ho avy indray le fianakaviana, andao mba hanao an'izao, andao hanao an'izao satria andro tsy fiasana. Tsy fantatro izy amin'ity na mitontona week-end na andro tsy fiasana. De hoe ao amin'ny andro tsy fiasana de ndao mba hiaraka amin'ny fianakaviana misakafo de sady hamangy fasana. Rehefa te hiaraka hisakafo de miaraha fotsiny misakafo aza mamangimangy fasana zany. Fa maninona ny fasana no vangiana? Alavirina mihitsy aza ny fasana. Amintsika gasy tena alavirina mihitsy. Tsy mifangarongaro any fa aleo ho any ze any. Satria efa misaraka ny toeran'ny velona sy ny maty. Tsy fanao mihitsy izany hoe andeha zahay andeha ho any amin'ny fasana, andeha hanadiodio kely dia anaty voninkazo. Fa inona no idiran'ilay voninkazo? Hira efa taty aoriana be ange ny hoe raha sendra mahatsiahy ianao voninkazo no atero, fotsy kely dahlia manitra mamerovero. Zavatra efa taty aoriana be izany. Fa tsy midika mihitsy izany hoe misy dikany iny raha anaty voninkazo ianao na tsia, tsy manova n'inon'inona izany. Ligne karmatique anao ligne karmatique anao foana, na hanao ratsy ny razanao dia mibaby ianao. Na anaty voninkazo na tsy anaty voninkazo. Ray zay. Tsy maheno anao zany ny lakroa kely eo ambony fasana, sy ny vato be eo ambony fasana, na anaty voninkazo na tsy anaty voninkazo, tsisy dikany iny. Fa raha misy ny fahatsiarovana amintsika gasy, fonosy lamba ny razana ao am-pasana fa aza avela hiparitaka amin'ny tany ny nofony sy ny taolany. Fonosy lamba izy dia karakarao tsara. Azo angatahana tsara mihitsy ny fitahiana sy ny fanambinana amin'ny zavatra rehetra rehetra. Mifona fa misy telephone maneno tampoka izany. Hum. Azo angatahana aminy tsara mihitsy ny fitahiana sy ny fanambinana amin'ny zavatra izay atao rehetra rehetra. Tsisy olana iny. Dia mba milamina ianao izany ao anatin'izay zavatra rehetra rehetra izay hoe ah, razako no resahako, fasan-drazana no italahoako, fa tsy diodiovina fahatany izany io. Jereo tsara tsika izao hoe Inona moa le tsianjerintsika taloha hoe fa afaho ny tokotany fa marary i bozy kely didio ny manana azy fa ho avy ny taratasy fa diniho nge zay e! Niteniteny foana tsika taloha fa maninona ary ny fafana ny tokotany fa marary bozy kely. Nga moa marary bozy kely ny toy an'iny? Fa inona moa le izy? Fafao ny tokotany. Ny anay aloha zany no fanaovanay anazy. Sa hoe inona le bozy kely lazain'ny marary zany? Tsy fantako Tena aloha. ohatran'ny tsy tadidiko intsony. Ohatran'izay ny fitadidiako Fa an'iny ohatran'izay vao zavatra iny. naheno an'izany. Hum. Dia ohatr'izay koa ilay izy hoe fafafafao ny tokotany fa hitsena vahiny indray hozy ny hiran'i i zokilahintsika anankiray iry. Fa diniho tsara izay zavatra izay. Diovidiovy ny trano. Hafa ny fanadiovana trano efa ataonao isan'andro isan'andro. Hafa ny fampiriman-trano ataonao isan'andro isan'andro. Tsy mibedy anao neny raha voapirinao ny trano ka voadio anao ny trano. Fa zao, rehefa misy vahiny, misy fanadiovana hafa mihitsy atao amin'io trano io. Misy fampirimana hafa mihitsy mihatra ao anatin'io trano io. Hisy vahiny zay. Dia ohary ary le izy hoe io ny fasana, diodiovinareo, namboamboarinareo, hisy vahiny ao zany. de anjaranareo ny mandinika fa tsy fanao zany a, tandremo tsara mihitsy zany tompoko, misy indray le olona hoe zay tsy mamadika fa io premier novembre io mba nataonay ho fahatsiarovana an-dry zareo, iza moa nametraka ny daty le premier novembre, inona ny tantarany, inona ny nahatonga an-dry zareo tany amle firenena nanao an'le izy, mba fantaro zany fa aza faly manara-drenirano fotsiny aloha, ray zay, faharoa, raha tsy mamadika ianao, Azo atao tsara mihitsy anie ny tonga mankeny amin'ny fasana, miresaka mankao an-doha fasana, mangataka ny fitahiana avy amin'ireo razambe. Azo atao tsara koa ny tsy mankany fa ao an-trano ihany ianao mba mandrehitra labozia kely mba miantso, dadabeako anao, renibeako anao, razambe nendohako nareo, mba tahio ny taranaka e! Fa tsy hoe andao sorohana sy diovina ny tokotanim-pasana fa handray vahiny io raha vao ataonareo an'izay. Mahaiza mitandrina tsara. Hum. Asa raha hiresaka an'izay indray tsika rehefa tonga ny voalohan'ny volana novambra aloha izany fa tsetsatsetsa tsy aritra ihany iny. Eh, miarahaba tompoko ô, ny trano avy notokanana ve tsy maintsy ipetrahan'ny tompony aloha vao ahofa sa mety hoe mifanohitra amin'izay ihany koa? Raha azo atao dia aza tononina ny anarana. Tsy tononina. Anonyme. Zao an, Inona moa izany ny antony nitokanana azy raha omena olona sahady? Ny antony hoe nitokanana dia hoe vita izy izay dia notokanana, izany hoe natao miavaka, natao mitokana. Ka rehefa natao mitokana, natao mitokana ho an'iza? Ho anareo ilay nanao azy. Dikan'izay, mba hipetraho aloha e. Mba hitombeno aloha ilay fahasoavana satria izao io trano io mitondra ny andronao. Ny tombitana sy ny fitahiana sy ny fanambinina rehetra tokony ho amin'io trano io dia anao. Amin'izao fotoana lasa misy olona hoe mamboatra trano ho ampanofaina. Fa tokony mba hipetrahana kely aloha le trano, zay vao ampanofaina izy rehefa avy eo. Mba hipetrahana kely, mba naharitra kely, na mba herintaona aiza, mba fito volana kely monja, tsara aloha hoe miherina mihitsy ny taona mba miherina ny fahasoavana. Dia efa mba zava-dehibe zay, zay vao hoe ndao amin'izay izy ampanofaina fa mba hamerina an'le vola lany mba hanaovana trano manaraka indray. Tsy mampaninona izany. Mbola mahavita trano be da be zany aho, sasatry ny hifindrafindra trano eo foana. Herintaona atsy, herintaona atsy, herintaona atsy. Makorely trano indray izany raha vao izany kosa. Mila fanazavana kely eo amin'ilay hoe felatana tsy foana ilay atao amin'ny varavarana. Dia ohatry ny ahoana kay? Raha vato dia inona ny zavatra miaraka aminy? Misaotra tompoko dia soava tsara daholo e! Mahazo mandray zavatra kely aho ve? Ah, inona zavatra Mahita ho raisina? zavatra kely tsy lavitra antsika eto aho angamba. Ah, ie. Ity izao felatana tsy foana ity. Asa raha mety hoe azo cadrena kely izy eto. Ity izao felatana tsy foana lahy izao ity. Fa ilay izy misy vavy. Lahy sy vavy ilay felatana tsy foana. Mhm. Io amin'ny io amin'ny mialy io izany izao raha ampian'ny mialy vavy an, dia efa milamina be ary efa mahay mihitsy kala Ary fa efa hitako misatra izany kay tsisy vavy. Efa mahay kala fa asiany efa asiany vola majinika angambany an, dia efa asiany vato velona. Humm. Io ny felatana tsy foana an, ary hitako ny tena hoe manambo. Io ny felatana tsy foana an. Ny felatana tsy foana tompoko dia misy lahy misy vaviny. Ny zavaboary rehetra izay noharian'Andriamanitra dia miandahy miambavy avokoa. Dia ampiaraho amin'ilay vaviny izy. Ny vaviny an ohatran'io ihany fa somary boribory kely ny ny raviny. Tsy le arbre de jade an, fa ohatr'izao mihitsy izy. Volomboloina tahaka an'izao. Tena volomboloina tsara mihitsy, dia boribory, manao endrika kiboribory ny vavy aminy. Io an, miankina amin'izay asianao azy, afaka ataonao ato an-trano, atao eny am-baravarankely, atao eny an-davarangana. Fa ny tanjona dia hoe tsy ho foana mihitsy ny eo am-pelatanana. Izay ny zavatra takiana aminy. Tsy ho foana mihitsy ny eo am-pelatanana. Hery voajanahary ao anatiny izany. Fa tsy miresaka vola isika. Sao dia misy miteny hoe fa angaha tamin'ny Ntaolo efa nisy aisako hoe tsy ho foana mihitsy eo am-pelatanana ahoana? Tsy vola aisa no resahako fa hoe ny fahasoavana rehetra izay tokony hameno sy hanafo ny tokantrano dia tsy ho foana mihitsy eo am-pelatananao fa misy foana. Ka tafiditra ao anatin'izany na ny vola, na ny harena, na ny fananana, na ny taranaka fara aman-dimby, na ny fahasalamana, fanambinana amin'ny zavatra atao, fiarovana amin'ny ratsy sy ny loza ary ny fahalavorarian'ny fiainana rehetrarehetra. Efa ao anatin'ny harena manafo ny tokantrano izany. Dia tsy misy olana izany fa izay ilay felatana tsy foana. Fa sao dia tonga manko dia hisy eritreritra hoe zay ve rangahy manana felatana tsy foana firy eraky ny lavarangana, tsisy vola mihitsy ato an-trano nefa na kely ary fa mandainga ilay Izay mihitsy kiarolahy mantsy mampieritreritra Sao dia anah izay io. no eritreretin'ny olona. Fa zao, dinihana tsara fa mety ny vola no tsy misy. Fa be dia be ny harenanao ao fa tsy fantatrao inona avy le harena. Fahasalamanao harena, taranaka fara aman-dimby harena, filaminanareo ao an-tokantrano harena. Misy tokantranon'olona anie dia mikorontana ambony ambany vao mifampijery fotsiny ny mpivady dia misy ompa reny mandeha. Misy zavatra ohatran'izany ao fa ny anareo mbola milamina, ao izany le harena. Fa tsy hoe le vola foana no tsy tsy anona tsy akory. Zay le izy zany. Ary inona hoa no atao mba henoin mba ho henoin'ireo razambe ireo ny vavaka sy ny fangataham-pitahiana e? Indraindray mantsy ireo ohatran'ny hoe tsy henoin-dry zareo izany mihitsiny. Efa misy fotoana ihany koa tena tsapanao mihitsy hoe izany ny fitahiana. Misy fombany, misy fadiny ny razana tsirairay an, dia manaraka an'izay fotsiny ianao. Rehefa voaarako amin'ny antsipiriany ny fomban-drazana sy ny fadin-drazana, angatao izay angatahanao amin'ireo fa azonao dôlidôly zany na ho inona na ho inona. Zay le izy. Zay le Raha izy. mijery baiboly zao tsika de hoe maninona tsara moa ze angatahanareo amin'ny alalako maninona maninona angatao ze angatahanareo ozy fa ataovy amin'ny alalako de ho azonareo zany. De ohatr'izay ihany io. Ny razanao koa manafatra anao an'izany hoe ataovy amin'ny alalany ny fangatahana de ho hitanao eo ny fahatongavany ho azonao vetivety. Misy mitaiza olona milaza fa misy olona tsy mazaka tapa-kazo ary mety hanimba sy handrava ny fiainany izany raha toa ka mampiasa an'izay hazo izay izy. Resaka vintana ve izany sa inona no mety mahatonga an'izany? Ahoana ny fanazavanao an'izay eo Ankoay? Misaotra tompoko. Mety hoe fomba fijery aloha no tsy mitovy. Za ohatrany tsy de resy lahatra loatra tamin'iny fomba fijery iny hoe hoe misy vintana tsy mahazaka tapa-kazo izany na misy karazan'olona tsy mahazaka tapa-kazo izany. Tsia. Ny olona sy ny hazo dia ray. Ary ny olona dia hazo mihetsiketsika. Ny hazo dia olombelona mifototra. Tena mitovy tanteraka mihitsy tsika ireo. Ny zavatra rehetra rehetra, tsy mahazaka tapa-kazo ary le olona. Ka ahoana izy no miloloha tafotrano, miloloha sakamandimbiny, miloloha rairaihany, miloloha lohatrano, miloloha ny aratra ambony, miloloha ny aratra ambany, miloloha ny ara-boalavo. Hazo daholo nge ireo lolohaviny ao tampon'ny lohany ireo e. De ozy indray tsika hoe ka le izy nge le izy ampiasainy amin'ny vatany ange no tsy mety e, ko maninona no mihinana anana, mihinana legioma rehetra rehetra io, mihinana voankazo. Fa avy amin'inona ireny tsy avy amin'ireo hazo ireo ihany? Misy olona indray hoe tsy mampiasa tsy mampiasa tapa-kazo hono fa raha ravina de mety. Fa tsy azoko izany hoe iza indray ary izany mamorona inona izany? Fa le ravin-kazo avy amin'inona izy avy amin'ilay tapa-kazo? Zavatra iray dôlidôly ihany fa lasa ohatran'ny hoe fady fotsy nefa misotro ronono, fady mainty nefa milalao arina, fady kary nefa milalao saka. Raha ohatr'izay zany ny itondrana an'ilay izy. Fa rehefa hoe tena fady ianao de tokony ze rehetra mahakasika ny hazo zany de efa tsy kitihanao. Ianao zany tokony matory ambony farafara ciment na béton ohatra. Ka tsy mety aminao le hazo fa mamono ny vitan'andronao. Fady ciment. Aa de ohatran'ny hoe tsy haiko zany hoe ahoana zany le hitondrana an'izany e. Raha ataontsika zany hoe ao anatin'le metal manambina hoe misy ny vy de misy ny varahana de misy ny volafotsy de misy ny volamena de misy olona koa zany ve misy mifady hazo? Ny fiainanao manontolo io tsy velona raha tsisy hazo ary ianao ny hazo tsy velona raha tsisy anao. Raha vao ohatra zany ka tsy voapetraka sy tsy voaharakaraka an'izay ilay izy de lasa ohatran'ny hoe misy hery mifamototra zany eo. Misy hery mifamototra zany eo de mety ho simba ny anankiray. Fa amiko manokana tsy tokony, tsy marina loatra izay fijery izay. Amiko ozy ah, tsy fantatro izay manana fomba fijery hafa sy porofon-kevitra hafa fa ho za aloha le anontaniana de tsy tsy De momba zay ny an'izay aho. hevitrao. Mba misy tiako anontaniana kely raha ohatra ka mba azonao valiana e. Nisy zavatra hitako tato ambany tafonay rehefa hanamboatra ny tafo zahay. Simba moa ny hazo. tafo a, dia nila nosoloina. Rehefa ningana sy nesorina ny tafo dia nahitana tranona afikasoka tao ambany tafonay, ilay amin'ny rindrina ambony a, takon'ny tafo sy planche iny. Tsy mampiasa afokasika izahay fa briquet ihany no tsy takatra ao ambony ao, raha tsy olona lava be mihitsy. Ny tao anaty tranon'afokasika dia ireto, vakana madinika boribory miloko fotsy, tsy misy kofehy fa miparitaka fotsiny miisa 15 izy ireo, afokasika vanja mbola tsy narehitra miisa 12. Rehefa nojereko tsara izy ireo dia zavatra vaovao fa tsy tonta akory. Ny tranolay afokasika aza Dorako moa izy ireo. Ny fanontaniako dia misy dikany ve ireny ary inona ny antony nametrahana azy tao? Raha amin'ny tontolon'ny ody aloha tsisy dikany loatra izay raha ny fahalalako. Tena hoe hamaivaninao ilay izy. Ilay olona sahirana be mihitsy. Fijeriko izay ka ka eo mihitsy no tsy azoko hoe mety zavatra nampirimin'olona fotsiny ve? Fa raha hanaovana ody inona no mety tokony ho vokatr'izany? Tsy mahita aho hoe inona no tokony ho fifandraisan'izany aloha. Fa mety hoe zavatra nisy nametraka fotsiny na ohatran'izay fa fa tsy de hitako na andeha ataoko mihitsy zany hoe tsy haiko ary e! Raha noho ny andeha hanazavako zavatra be indray de tsy fantatro tonga de aleoko ialana fotsiny hoe tsy fantatro satria tsy mbola nahita ohatr'izany aho hatramin'izay ary tsy mbola naheno na nahalala na sombiny kely tamin'izany ary. Ny zavatra tiako hazavainareo indray dia le resaka ozona. Izao ny sangisangin'i bebe anay dia tezitra izy dia nozoniny izaho hoe le fao amin'ny varatra ity. Ny fanontaniako dia hoe mandaitra ve le ozona? Raha mandaitra ny zavatra tenitenenina fahatany fahatany ohatr'ireny an, misy olona efa tsy velona intsony teto amin'ity Madagasikara ity. Tsara anareo ny mandinika an'izany. Raha mandaitra ny hoe misy zavatra kely izay teneninao zany de tonga de miasa. Tsy tena ohatra ve hoe sa hoe be dia ve raha miteny an'izany mampiasa ny jirama ve maty indrindra? Amin'izao jiro tapaka lava sy alina rehetra rehetra vao mipika fotsiny interrupteur dia efa efa mety henoina hoe manerana Antananarivo teny ratsy firy no miara miainga ao anatin'ny iray segondra iray minitra. Miampy ny ozona sy ny alahelo sy ny alina rehetra rehetra. Ka raha miasa daholo daholo izany, misy olona efa tsy velona intsony koa angamba eto Faty olona Madagasikara. mikararano Faty isan'andro. mikararano. Satria zavatra ohatran'ny hoe tsy vokatry ny fony izy fa dia mba miteniteny fotsiny noho ilay fo tezitra kely. Fa le hoe tena hanozona mihitsy an, hafa indray izay. Fa zany ohatran'ny hoe zavatra kely mety katezerana tsy very anjevona ohatran'ny hetotry ny mpifano zany. Izy tsika de ho aiza tsika de hanao inona eto tsika de mankaiza avy eo. Zay mihitsy le fanontaniana ato ka! Fa tsy haiko hoe inona le valim-panontaniana andrasana izany, andraso averiko tsara. Izy tsika Dia ho aiza tsika? Dia hanao inona eto tsika? Dia mankaiza avy eo? Fanontaniana fametrako ihany izy io. Hay! Tena nanontanian'ny ray aman-dreny Rakotondrainy tamin'izany fotoana, ray aman-dreny Rabearifeno, samy niresaka an'izany daholo hoe iza moa isika? Andeha ho aiza? Hanao inona eto? Ary ho aiza rehefa avy eo? Izay ilay fanontaniana. Dia hoy izaho hoe mila samy mamaritra ny mission de vie-ny fotsiny ny tsirairay. Fa raha voafaritrao ny mission de vie-nao dia fantatrao hoe iza moa ianao, avy aiza ianao, Hiaraka haninona eto ianao? Ho aiza ianao rehefa avy eo? Raha samy mahalala an'izay mission de vie an'izay ny tsirairay avy, vita. Fa ny tsy fahafantaran'ny olona an'izay dia mihazohazo eo dia mandrak'androany izany apetraka ilay fanontaniana, fa iza marina tokoa moa izy? Amin'izao ange misy olona tsy mahalala ny tenany e. Za ty marina moa izany, iza marina moa aho zany? Avy aiza marina moa izany izay ireto? Ary inona no tena tanjoko sy ataoko eto amin'ity tany ity? Zany hoe le fomba fiteny an'izy ato ohatran'ny hoe hafa be hoe izy tsika de avy aiza tsika, hanao inona eto tsika de ho aiza tsika rehefa avy eo. Tokony tsy nisy ihany tsika ve zany? Fa ty fandaharana ty ve hono misy zany de tsy misy fa mba tiana ho fantatra satria tena mpanaraka fandaharana be mihitsy de eo koa angamba manazava an'izay. Ah, ty fandaharana ty misy. Ary zao hitanareo zao ny fisiany. Sa hoe inona no tokony havaliko e? Ka marina izany. Misy ilay fandaharana, zao ny fisiany, zao hitanareo zao. Nisy fotoana fotsiny tapaka kely teo noho ny fahasahiranana maro isan-karazany sy ny adidy be dia be fa zao zay tafaverina soamatsara dia misy ny fandaharana. Araka izay ho tratranay sy Mialy, Hiezaka izay tsy hanapatapaka ny fandaharana fa mba ho eto foana. Fa rehefa tena sendra ny tsy ampoizina ve moa ianao ho aiza ny fasika rehefa ritra ny rano e? Tsy maintsy miandry ny mpanao trano ihany dia ohatr'izay ny zava-misy tompoko. Enga anie ka ho voavakinareo ity fanontaniako ity. Dia voavaky izy ary tsara vintana izany ianao. Raha mahery andro ka tsy mety mahatontosa zavatra mihitsy dia inona ny atao? Efa zavatra vita kajy sy mitandrina tsara fa ee herim-po very maina. Ilay fahandarana teo aloha izao no nahalalana izany. Lasa miteraka olana be ilay izy amin'ny fiainana iray manontolo satria na miezaka be takin'inona ary ianao dia lasa za foana no hoe be vinany ary mitera-doza mihitsy ny efehana. Misaotra tompoko. Mahery andro ve ny olona ohatr'izany fa tsy tokony hoe malemy andro ary izany? Asa Raha re. mahery andro manko izany ianao tokony hoe ny anao mihitsy no mety foana fa ny an'olona no tavela. Fa le le malemilemy andro ianao indray ny sarotra hanaovan-javatra. Lasa ohatran'ny hoe lapoasy, lapoasy foana ho an'le fianakaviana, ho an'le le troupe kely zay miaraka eny zany. De ianao ihany de efa afaka mamaha an'le olana e. Ny ravintsara betsaka eto amintsika, mandroa matetitetika fotsiny amin'ny ravintsara. Zay ihany io de hitanao eo ny fiovany. Rehefa mizatra mandromandro amin'io ravintsara io ianao an, hitanao ho azy eny le izy hoe io fa manomboka Miha mipetraka amin'ny toerany izany tonon'androko izany an, miha mety ny zavatra ataoko. Azonao atao ny manampy mandrava sarotra kely, manampy fanazava kely, fa ravintsara aloha ny fototr'izany zavatra izany dia hitanao. Mbola tsy henoko teto ilay fanazavana momba ny akanjo sy ny olona tokony hanao azy, ohatra hoe misavika vy dia ny satroka. Inona izany? Hoe mba tiany, mba mety. Aiza no misy akanjo misavika vy izany? Asa re. Mety hoe ity lambanao ity no tiany Lamba tenenina. dia misampika vy. Misampika. Aha, misampina. Misampy. Aha, Fa tsy hoe misampika vy misavika na vy. misampika havanana. Misampina havia na misampina havanana. Ohatr'izao izao raha misampina havanana, ohatr'izao izao raha misampina havia. Mety tiany hanontaniana izany hoe rehefa inona ny ankavia, rehefa inona ny ankavanana, rehefa inona Any izay mampety anao mahitsizoro. ilay izy. Fa ilay hoe misampina havanana dia tsy hoe misy mpikabary ange mampime. Lanjain-drahalahy ohatr'izao ity lamba eto ity ato amin'ny ankaviany. Dia misampika havia hono izy izao. Inona ary no misampina amin'izao? Fa ny atao hoe misampika havia, ohatra fotsiny izany ny ataoko a, ty izany zao zao ny lambako ty, lehibebe kely ihany izy, de hisampika havia aho zao an, de jereo fa nalefako nakany le lamba, ao ve? Zany Le hoe le tanako avaka havia, ty ankavia maka aty. ka zay le hoe sampika havia, Eh. le tanako havia no nisampina an'le lamba, Ay. iny ny atao hoe misampina. De hoe hisampika havanana, de le tanako havanana no misampina an'le lamba, de iny ndray le misampina havanana. Fa misy le olona lanjainy eny le lamba de sampika havia hono de sampika havanana, mpikabary nefa hono izy, MC, fa zany aza tsy fantany, de manahirana moa le, aa mandreraka be kosa rangaha, indraindray kosa misy zavatra tena Inona izy? simbain'le olona mihitsy a, ha? Inona izy? Inona izy ahoana? MC izy. MC izy. Tena milaza fa MC izy, mahafehy ny fomba gasy hono izy, manao an'izao hono izy. Le zavatra ataony amin'io tsy mandeha am'zay laoniny mihitsy a. De lasa le mpikabary indray no lasa mahazo loza, le kabary no maty hasina. Fa matin'le hitady vola fotsiny dry zareo am'le zavatra rehetrarehetra. Tsy mandeha am'zay laoniny mihitsy le zavatra atao. Fampanambadiana gasy sy ny vazaha amin'io manga fotsiny nefa milaza olona hoe sarotiny am'fomban-drazana. Varotra tanindrazana ihany nge zany e. Zany e. Fa samy manana ny mety aminy hoa. Eny e. Tsara foana ny fampizarana sy fanoroana moa izany amin'ny toe-javatra tahaka an'izany. Ah, ny anah le resaka firesahana amin'ny maty ah, ao anaty nofy, mba misy ihany ny resaka mba resahana manokana ao anaty MP fa valio azafady indrindra. Le hoe? Mandefa MP any aminao izany le olona. Ay, Notohizany tamin'ilay firesahana amin'ny maty le izy e. Mifona kely ary reto an, amin'le resaka MP an. Raha vao tsy namako anaty Facebook hoa nareo, tsy hitako vetivety zany ny MP anareo. Nareo nefa tsy afaka ho namako ao daholo satria voafetra ihany ny isan'ny namana azo atao anaty Facebook. Ary za raha olona tsy fantatro ve moa nareo ataoko ahoana ny handray anareo ho lasa namako ao? Zavatra tsy hitombina izay. Zany hoe tavela anaty invitation par message na tavela anaty spam ny hafatra rehetra izay alefanareo. De voatery aho misava an'iny isak'izay mahatsiaro misava ao foana de mba mamaly arak'izay betsaka tratrako, zay tsy voavaly aloha zany de mba hifonana fa ny an'le pile haricot io mbola ho avy ny anjaranao, voavaliko miandalana eo ihany reny. Misy olona tena maka lagy be hoe miavonavona aho tsy mamaly MP de hoy za hoe mba manandrama mipetraka amin'ny taorako. Ho jerenao an'izany hoe mbola mahita ve ianao na ny MP an'ny olona miaraka aminao aza. Fa tena henjana le rotoroto a! Amin'ny rehefa le lahady divaraina kely iny mialohan'ny handehanana mampianatra, zay tokana angamba mba misy fotoana kely mba ahafahana misava an'ilay invitation par message, ao aho mba tena mamaly arak'izay betsaka tratrako. De zay voavaly de voavaly, mety misy aman-taonany mbola niantona ao, mety misy amam-bolana ao, mety misy, misy olona miteny efa ela be le MP anah no tsisy mijery, sokafako le izy kay fako omaly, Zay ny ela be aminy efa misy aman-taona aza atao fa tavela tao, ngamba tsy hifanomezan-tsiny ireny. Raha misy ny tokony hoe ho fihaonanareo mivantana hitediavana ahako, na resaka hoe fahalalana tianareo rantovina, isaky ny lahady maraina ahako no mampianatra etsy amin'ny IKM etsy Antsahavola. Zay, sa bedy raha manao pub? Tsy manao pub aho fa milaza fotsiny aho hoe eny ahako no mizara fahalalana, mba mizara fahalalana kely ohatr'izao ataoko eto amin'ny tele izao fa mivantana rehefa lahady maraina ao amin'ny IKM ao Antsahavola manomboka amin'ny sivy maraina. Tsy anavahana izany fa malalaka ny varavarana ho an'izay liana, mba misy takalo hasina kely fotsiny hifandraisantsika anjara ao satria zay manofa toerana, zay manofa sono sy ny inona rehetra rehetra fa malalaka ny sehatra ao a, Dia ao tsika afaka mifanontany mazava. Fa aza mifanome tsiny amin'ilay MP tsy voavaly fa tena indraindray ireny tsy tsy hitako avy. Zay moa dia efa tsy miteny intsony fa iharan'izany rehetra izany ihany koa. Ihany koa izany afaka manamasina ody dia angaha moa tsy olona voatokana no afaka manamasina anazy sa rehefa olona ka manana ny manaja ny fadiny dia afaka manao an'izay? Na ianao na ny tany zaire dia afaka manasina ody. Afaka manasina ody daholo ny olona rehetra rehefa mahafeno ny fepetra tokony hoe mahavita manamasina. Afaka manome an'le hasina. Inona moa le hoe manasina na manamasina? Ianao mihitsy aloha no masina dia ianao no mamindra an'le hasinao mankany amin'le izy. Ao an! Amin'ny lalao lalao ara-java-panahy avy any ivelany any an, misy fomba fanazavana an'le izy hoe Ity émetteur, ity récepteur. Dia ianao fotsiny ihany io, rehefa inona izy no atao ohatr'izao, rehefa inona io no atao ohatr'ity, rehefa inona io no atao ohatr'ity, rehefa inona io no atao ohatr'izao, rehefa inona io no tatazana vato. Manazava tsotsotra aho an. Zay le fomba fanamasinana. Misy hery avy any aminao afindranao mankato anatiny. Ohatra izany hoe tazominao eto le tavoahangy, namindranao zavatra. Narary andoha be le olona notazominao teto ny lohany nahankinao tamin'ny tratranao namindranao hery. Ohatrohatr'izany le hoe manamasina na manasina, misy hery avy any aminao zany afindranao mankany am'le olona, mankany am'le zavatra asinina na mankany aman'olona na arakarak'izay zavatra atao. Misy le fiteny hoe manome voninahitra tompoko, mba te hananina ry zalahy zany ao anaty telefona, manome voninahitra tompoko. Izy le miteny ve manamboninahitra? Ka raha tsy manana inona moa nomeny eo? Manaja anao tompoko, inona moa zany no hanajanao azy raha tsy manana ny hajanao ianao? Ny manambola manome vola, ny manamboninahitra manome voninahitra. Zay le teneniko hoe tsy manetry tena zany tsika, ny manetry tena de avy any ambony milatsaka ao ambany, tsy fanao zany, sanatria misy zavatra tena mitovy am'zany mihitsy avy any ambony de milatsaka any ambany. Ratsy zay. Fa ny atao de hoe manome voninahitra olona. Ny Ntaolo malagasy tenenin'ny olona foana hoe be fanetren-tena. Tsy manetry tena izany ny Ntaolo. Diniho daholo ireo ohabolana rehetra rehetra ireo fa tsy fanetren-tena ireo fa fanomezam-boninahitra olona. Izany hoe matoa manome voninahitra, manam-boninahitra izy. Raha tsy manana izy inona moa nomeny eo. Ohatr'izay ihany koa ilay hoe manan-karena sy manan-karina. Raha mihaino hira gasy zao tsika de maheno hoe mpanakarina tsy maintsy mamoaka sopera golety e, inona ary le mpanakarina? De hoe mpanakarena ihany, fa manina izy ny atao hoe manakarina? Satria izy manakarena. Raha tsy manakarena izy inona moa no ariny eo? Kaikarena. Ahoana ianao no hanana fonona biscuit raha tsy nihinana biscuit? Ahoana ianao no hanana sachet fonon-javatra raha tsy nividy zavatra tao anatina sachet mifono? De ohatr'izay io, manakarena zay vao manakarina. Ny manan-komena Zay vao afaka manome, fa tsy afaka mamorona ny tsy misy, de zay le hoe milazà ny tsy hita raha te handainga. Mazava tsara? Mazava. De ohatr'izay ihany izy hoe afaka manamasina ody daholo ny rehetra, rehefa mahafeno ny fepetra tokony hananana amin'ny fanamasinana an'le ody. Inona izany? Ny hasim-bava miteny, ny hasin-tana-mandray, ny fitandremana ny fomba sy ny fanao sy ny fady rehetra izay mifanaraka aminy. Tsy manompo sampy le olona, tsy manao fanafody ratsy, tsy manao gris gris ratsy, raha miteny le olona hoe zay tsy mihinan-kisoa fa zao misy zavatra tandremany ao mba hananany an'le hasina, mba hahamasim-bava miteny azy, mba hahamasin-tana mandray azy. Am'zao fotoana ohatrohatran'izao an, mbola azoko ialana, zay tsy miditra paty aloha, satria nahoana, misy zavatra mbola tandremany ao. Hanala fanadinana izy, Dia notenenina hoe, Aza mihinana varin'ampango aloha. Tsy ho mandrakizay ny tsy fihinanany varin'ampango, fa mba hahafahany mitandrina an'ilay hasin'ilay vatany tsy ho koakofina dia vodiny tahaka an'ilay varin'ampango, satria hanala fanadinana, dia mba tandremany aloha ilay varin'ampango. Fa rehefa vita ny fanadinana, maninona moa? Ohatr'izay ihany ilay izy. Izany hoe ny fanamasinana an'ilay ody izany dia mitaky fepetra, mitaky fomba fototra ary mitaky fady voatandrina tsara dia lasa madio ianao. Ahoana indray ny hahalalanao fa efa madio ary ianao izany? Miteny zavatra ianao de manomboka tanteraka ny zavatra noteneninao. Mieritreritra zavatra ianao, tonga le zavatra nieritreretinao. Maniriniry zavatra ianao, azonao ho azy le zavatra niririnao. Zany hoe efa matanjaka be daholo ny lolo manodidina ny vatanao zany. De tonga ho azy le izy. Masom-bava miteny, ny ahy masom-bava miteny voalohany, tandremana tsara ny zavatra ampidirina ao anatin'io vava io. De zay no itadiavanao ny hasim-bava miteny, sao de mody hoe tsy mihinan-kisoa nefa azonareo ngamba ny resaka, ohatr'izay le zavatra misy. Ianao zany rehefa mitandrina an'le hasina de madio arak'izay araka ny tokony ho izy. Misy indray le hoe. Ma, miteny zavatra anankiray ianao, ohatra, anisan'ny tena manampy amin'ny hasim-bavy ity an, ohatra hoe, zao mialy e, aza matahotra ianao fa raha vao mandray vola aho de tsy maintsy mba manome vola anao. Efa teny voavoakan'ny vava izay. Henon'ny tontolo sy ny rivotra rehetra sy ny habakabaka manontolo sy ny tontolo be an'izay nahary izay. Reo zany miandry hanatanteraka ny vava nolazainy ve le ty? Iny tokoa ary fa nandray vola, tsy nanatanteraka de tsy masina zany le vava niteny azy satria tsy nitanterahany akory. Nandray vola, io fa tonga de nanatanteraka de miha-masina ho azy le vava satria zay avy niteneniny le vava de tanteraka tokoa. Azo miala izy de lasa tonga tsikelikely le hasim-bava. Zany zany de efa manomboka hitezana tsikelikely ny vatanao sy ny tenanao hoe ahafahanao mipetraka manana an'le hasina feno. Tsy ny hamaroan'ny taona no inona, fa mety misy olona any 40 taona fa ampanga ambakaina zazakely 10 taona, satria nahoana? Tsy mitovy le zavatra tandremana. De le hasina ananana koa zany tsy mitovy manaraka an'izay. De ankoatran'izay am'izay zany ny fahaizanao mampihatra ny lalam-panahafana rehetra mitondra mankany am'le tokony hatao. Ohatra hoe, hanasina ody aho androany, inona ny ody tiako hasinina zany, hanaovako ody andro ohatra. De inona no nalainao teo? Nalainao Mandriona kely Manjakalanitra, nalainao Mpanazava, nalainao ny inona ohatra tsy fantatro, Ramivoana ohatra zany an! Ohatra daholo fa sao hisy hampiantra an'izany eo koa mivoana any ny atao vao zany omena tsiny fa anarana ravinkazo sy hazo tadidiko ireo. De nalaina, de nasinina. Eto ianao ranona, eto ianao ranona, eto ianao ranona, miasà nareo araka izay anarana omen'Andriamanitra anareo an, ataovy an'izao io andro io, de miasa reo. Ny hanaporofoana fa niasa reo, tanteraka le zavatra nataonao, ary masina ny vavanao nangataka azy. Tsy masina ny vavanao, tsy mihaino ny baikonao reto, ary tsy tanteraka le zavatra ry. Zay fotsiny. Fa hanome tsiny am-pitoerana amin'izay avy eo, fa ahoana ihany ary izy ity? Fanontaniana farany azoko apetraka angambany aloha amin'izao fandaharantsika izao satria mihazakazaka mandroso ihany koa ny ora sy ny fotoana dia momba an'ilay fasana e! Tena mba hazavao ity resaka ity azafady tompoko. Mpiray tampo efatra maty isan-taona, inona no antony? Tsy nisy narary ela dia maty, dia izao an, dia izao ireny farafara-pasana efa tsisy mampiasa ireny ve azo amidy dia vidiana fa taranaka ihany fa avy amin'ny vehivavy efa nahavita ilay tompon'ny farafara, misy fomba atao ve ao sa manahoana ny mahakasika an'izay? Inona mba torohevitra? Iny aloha mahakasika an'ilay hoe ilay farafara efa ho avoaka, mpanandro no mahalala an'iny satria ny andro samy manana ny azy. Fa eo amin'ilay hoe. Fa azo atao izay e! Ka izay no ataoko hoe ilay mpanandro no mahafantatra an'ilay izy. Hoe afaka mihetsika eto ve reto sa hoe efa natokana ho an'ity dia an'ity. Aa. Fa ilay anankiray teo. Mpiray tampo efatra hozy ny maty nisesy isan-taona. Ao a. Zay izy teo a. Jereo tsara ange izay zavatra izay e. Hitanareo amin'izay izany izao ilay izy fa tsy masina ilay fanidim-pasana. Iray aloha izay. Na nisy olona nanota ny fanidim-pasana. Roa izay. Na nisy namosavy nanao fanabanahana amin'ny fasana. Telo izay, na ianareo fianakavianao ihany no manao izay hampisokatra ho azy ny fasana. Avy amin'ny alalan'ny inona? Io le niteneniko. Ho avy ny premier novembre dia handeha indray nareo hamangimangy fasana. Sorosoroka tokotanim-pasana na diodio fasana, tsy fanao izany. Fa manjary mandray vahiny malaky ny fasana rehefa nodiovina. Faharoa, aza zatra an'ity manao safo-drazana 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 ity fa manararaopaty io tompoko. Manararaopaty ny filazana io fa mody hoe safo-drazana safo-drazana inona? Fa fanararaotam-paty izany. Hoe misy maty dia mivoha ny fasana dia andeha handevina le olona, alao efa misokatra ihany ny fasana fa ndao mba hanararaotra hamono lamban-dry dadabe. Tsy mety iny. Manararaopaty ny filazana izany. Tsy mety iny satria izao, ianao izany tsy manam-piniavana mihitsy hamono lamba sy hikarakara an'le razana ao am-pasana nefa razambe anao ireo. Miparitaka ny taolana, miraraka ny nofo, Tsy misy miasa saina le taranaka fa miandry fasana hisokatra zay vao hanararaotra hamono lamba. De zao, rehefa misy razana te hifono lamba zany ao am-pasana de mamono olona izy. Isaky ny misy te hifono ao de alefany aloha ny velona satria amin'iny fotoana iny vao mba misokatra ny fasana. De zay le tandremana tsara. Diniho tsara ireo zavatra efatra noteneniko ireo an. Na hozy aho tsy masina ny fanidim-pasana, tsy mahay zany le nanao azy. Faharoa, na misy manota ny fanidim-pasana, Nisy nanao fanabanahana ny fasanareo zany ain. Fahatelo, nisy namosavy izy ka olona ao ihany io no mahalala an'io, manao an'ilay fanabanahana fasana iny. De fahaefatra, nareo ihany no manao zavatra tsy mifanaraka amin'le andron'le fasana, ohatran'izany ataoko hoe manadio tokotanim-pasana mialohan'ny fotoana, na ianareo manararaopaty, mpanao safo-drazana, dia manesy fotsiny amin'izay izy amin'iny fotoana iny. Ka eo izany no tandremana tsara, mijereva ray aman-dreny, mijereva mpanandro, afaka tena manidy tsara an'ilay fasana. Dia izao koa, mahaiza mifankatia nareo mpiray tampo fa mety misy idirany ihany izany, mahaiza mifankatia nareo fianakaviana. Fa misy idirana ny zavatra ohatran'izany. Rehefa tsy dia mifanaraka izay mantsy dia samy eo ihany no mifamely satria iray fasana dia mifanamboatra. Henjana be nge le izy e. Fa rehefa mahay mifankatia tsara nareo an, nareo razana ao am-pasana ireo ary manampy anareo miaro ny hidin'io fasana io. Rehefa tsy mahay mifankatia nareo sy mivarobarotra mivarobarotra tanindrazana sy mivarobarotra lovan-drazana io, alaon'ny razana ao am-pasana koa mivaro-tena. Amidiny mihitsy ny tenany tonga dia alaivo fa lafo be. Dia banahany amin'izay ny fasana ataony tafiditra ny olon-dratsy rehetra io. Zay ny zavatra mitranga. Zay ka dia trafoka ianao miha-mahery tompoko ambava homana po mieritra atsipy amintsika mianakavy zay. Ety ampamaranana ialako tsiny kely ny fomba fiteniko androany fa misy masaka kely zay, misy masaka be ato amin'ny reraka e. Reraka loatra dia hitanareo misy an'le afta sy anona reny dia misy masaka be ato ambanin'ny anona dia lasa ohatran'ny hoe Somary miraikitra ahako miresaka ohatran'ny mihinana zany ny lelako satria miafiafy be, matahotra tsy ho voakasika mafy le Fa ato. mahavita misakafo tsara ihany ianao. Jayz, omeo trondro ange ah. Trondro ihany fa tsisy miala amin'ny trondro eto. Mankasitraka be da be anao nanaiky namaly an'ireo hetaheta sy fanontaniana maro be vitsivitsy izay voavaly tamin'ity fotoana ity a. Amin'ny heriny moa izany a, mbola ho tohizantsika ihany ny famaliana an'izay. Raha mbola manana fanontaniana dia apetraho foana, apetraho foana fa aiza no tsy ho voavaly eo ihany ny hiafarany io. Dia mankasitraka antsika rehetra rehetra, mankasitraka namana teknisiana mahafatra-po ihany koa miara-misalahy amin'ity fandaharana Famoha ity. Misaotra Young-Way. Ie, fankasitrahana Mialy moa anterina foana, indrindra ihany koa ny ekipan'ny Malagasy TV rehetra izay miaraka manatontosa aminay, ianareo rehetra any anivon'ny tokantrano ihany koa indrindra indrindra izay vodiana tsy miainga aloha fa tena babena tsy azo akifika, lolohavina tsy azo atonta, tokony homena fa efa miverina amin'ny laoniny indray izao ny fandaharana, efa tapitra izay ny androm-pamadihana fa izay moa no tena tsy nahitana teo mihitsy a, tery ao anatin'le raharaha be da be mandeha foana any ambanivohitra, any amin'ny faritany, aiza, feno le anona. Zao zany efa tonga aty amin'ny mamaraparana ny octobre tsika ity a, de efa mba maivamaivana Tsisy zany le famadihana intsony zany amizao? Mbola misy kely rafakapitso zao mbola misy a, amin'ny lahady mbola misy a, tapitra amin'ny lahady amizay ny tena famadihana, zany hoe efa miverina amin'ny laoniny amizay ny fandaharantsika, efa eto foana indray zay tsy mialy, hifampizara, hifanoro aminareo rehetra rehetra anivon'ny tokantrano amin'ny zavatra manitikitika anareo ka de soava tsy raty an'Andriamanitra indray ary amin'ny heriny anio tahaka an'izao tompoko. Veloma! Mandra-pihaona daholo.